mahitahitanao zay mila ny afinao zay androany dia tsy anaiky zay raha tsy kasihanao indray androany fantatray fanay masina fa inao afaka hitondra anay amin'ny lalana tena izy afanay miona amin'Andriamanitra ray tsy toa amin'ity androany ity miandrandrany zany zay androany fanay masina ianao ilay mpitarika tsara indrindra ianao ilay mpananatra mahay indrindra Kasinau injai hilai kunyafunau simanai kiofanayo tati kasinau injai tena ilanay nefa nay masina mikasika avy aminao androany ampihiratra amin'ny masom-pananay tsirairay avy ahatonga ny fanompona izay ataonay tsy ho fahazarana tsy ho fombafomba fa tena ilay fanompona tena izy endrasan'Andriamanitra aminay tena maniry anao izay fanay masina tsy vita ny herinay tsy vita ny tanjakay ny fanompona izay ataonay fa tena ilainay ianao isan'andro isan'andro
Milanao foana, milanao mandavatona, fanay masinao, fa milanao atrany, samburatany kiunikany, fanay masinao, milanao Camburatani
hiaraka hitsangantsika indray ny mpanompon'andriamanitra dia aoka ianao ite hatanana foana mandra-pahatonga an'izy ireo ety amin'izay toerana natokana ho an'izy ireo mite hafa mafy hatrany fa olo mba ozitra andriamanitra ny olona izay raisinao amin'izao fotoana izao toy izo hatrany te hatananao raha mety dia arahorakoraka izany hitan' jesosy ny ataonao dia amalanao arak'izany izy mbola mitoy izy amite hafa mafy any atovy ambony tehakao Fidera, let's me so
Alléluia. Alléluia. Fisaorantsika an'Andriamanitra dia andao hiteka fara izay mafy be isika rehetra. Pour remercier le Seigneur, on va l'acclamer très fort. Raisitsika ho zava-dehibe ty fotoana androany ity satria fotoana avy amin'Andriamanitra entinay mpanompon'Andriamanitra hitsofana rano anareo. Ce jour est un grand jour pour nous parce que c'est un moment où on va consacrer pour relâcher la bénédiction pour vous. Mino izahay mpanompon'Andriamanitra fa raha hijory eto anatrianareo amin'ny anaran'i Jesosy hitsodrano anareo dia hiasa Andriamanitra ary izany mitondra fiainanareo amin'ny taona ity. Nous, en tant que serviteurs de Dieu, on croit fermement que si nous sommes debout ici aujourd'hui, Dieu va agir à travers la bénédiction sur votre vie. Satria mino isika dia andao hiteka mafy an'Andriamanitra. Puisque nous croyons, acclamons fort le Seigneur. Andao hiteka mafy ihany. Acclamons-le encore plus fort. Manarak'izany arabaina avokoa ianareo rehetra zay efa tonga eto amin'ity palais des sports ity sy ianareo zay manaraka zao fotoam-pivavahana izao en ligne. Ensuite, nous saluons vous tous qui êtes présents ici au Palais des Sports et vous tous qui suivez aussi le culte en ligne. Arabaina amin'ny anaran'i Jesosy satria androany fotoana an'Andriamanitra voatokana hitahirantsika rehetra. Nous vous saluons tous parce qu'aujourd'hui, c'est le moment de Dieu pour vous bénir, nous tous. Raha mino an'izany ianao dia ankatany hiteka mafy. Si vous croyez en cela, je vous invite à acclamer fort le Seigneur. Ny fotoam-pivavahana androany moa zany dia fotoam-pivavahana bilingue. Le culte d'aujourd'hui, c'est un culte bilingue. Sady amin'ny teny malagasy no amin'ny teny frantsay. En même temps, il y aura le malgache et le français. Satria mba ahafahan'ireo namantsika tsy mahay teny malagasy any ivelany manaraka tsara an'ity fotoana ity ary mba handray fahasoavana ihany koa. Pour que nos amis francophones qui ne comprennent pas le malgache à l'étranger puissent aussi recevoir la bénédiction venant de Dieu. Mino fa ny fitahin'Andriamanitra ho antsika eto dia fitahin'Andriamanitra ho an'izy ireo zay manaraka fotoam-pivavahana en ligne. J'ai foi que la bénédiction de Dieu qui se déroulera ici se déroulera aussi en ligne pour ceux qui suivent le culte en ligne. Dao tsika mbola hiteka mafy an'Andriamanitra ihany. Acclamons encore le Seigneur. Ny voninahitra tompoko ho an'Andriamanitra irery ihany. La gloire est à Dieu seul. Ombeko ny pasteur Ratovo Moriarement zany ny fanomezana ny fotoana amin'ny androandroany ity ka dia manosana tompoko. Pour continuer le culte, je donne la parole à pasteur Armand. Alléluia. Alléluia. Hiteka mafy ho an'ny tompontsika metsika azy ny voninahitra. Acclamons très fort le Seigneur, rendons-lui la gloire qu'il mérite. Ho amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Que la grâce et la paix du Seigneur demeurent en nous par Jésus-Christ. Isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika izay nitahantsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitaviam-panahy rehetra any an-danitra. Nous sommes reconnaissants envers Dieu notre Père pour toutes les bénédictions qu'il nous a déversées par Jésus-Christ son Fils. Ka natratrarantsika rehetra ity taona 2024 ity. Et que cette nouvelle année 2024 soit venue et que nous soyons ici encore aujourd'hui. Omena azy ny dera laza ary ny voninahitra. Nous lui rendons toute la gloire, tout l'honneur qu'il mérite. Hiteka mafy ho azy ary tsika. Acclamons le Dia Seigneur. iorakoraka mafy. Lancez les clameurs, acclamez le Seigneur. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ihany koa no iarabako atsika rehetra tonga soa eto
sy nahitra tsaratsika ity taona 2020 sy 2020 ity. Et je vous adresse également mes salutations en cette nouvelle année 2024 et je vous félicite encore pour cette bonne année parmi nous. Manolona izay dia nofanofatanana ho an'ny tompontsika ho fahampavatatsika. Par rapport à toutes ces bénédictions. Arabaina toy izany koa ianareo rehetra manaraka mivatana izao fotoana izao. Et nous saluons chaleureusement également tous ceux et celles qui nous suivent en ligne. Na eto Madagasikara zany na ny andafin'ny rika. Que vous soyez ici à Madagascar ou à l'extérieur, dans tous les pays du monde. Noho izany dia nofanofatanana ho an'ny tompo ihany koa isika fiarabantsika indreo rahalahintsika rahavavintsika izay manaraka izao fotoana izao. Acclamons, levons nos mains également pour accueillir nos amis en ligne. Amen. Amen. Arabaina manokana koa ny ray aman-drenitsika dia Pasteur Adolphe sy Daniel Randriana Efravelona, filoha Refy sy CAM tonga soa eto amin'ity toerana ity. Et nous accueillons et nous saluons chaleureusement également Pasteur Adolphe et Daniel Randriana, président de Refy et du CI Madagascar. Izy nitondra ny hafatra lehibe avy amin'Andriamanitra sy tsodrano ho tanteraka ao amin'ny fiainantsika isam-batan'olona. Ces serviteurs de Dieu vont à la fois nous annoncer le message, la prédication et relâcher aussi la bénédiction pour le peuple de Dieu. Fifaliana be ho anay fiangonana manatrika etona pasteur mivady sy ny akonany mandray anareo. Dia tehaka mahafantompotsika dia hitsangana mariky ny fifaliantsika fandraisantsika azy. Et c'est une joie immense pour nous, Pasteur Adolphe et Daniel Genevravel, d'assister à ce jour spécial. Arabaina ihany koa ireo ampahany amin'ny filakevim-pitantanana amin'ny fiangonana Refy. Et nous saluons également les membres du conseil d'administration de Refy. Arabaina toy izany ianareo pasteur rehetra avy any amin'ny faritra sy ny lehibe mpandrindra paritra ihany koa tonga soa eto tompoko. Et nous vous saluons et nous vous adressons nos mots de bienvenue à tous les pasteurs qui sont venus rejoindre de tous les coins de Madagascar ce culte aujourd'hui. Arabaina ihany koa ianareo mpanompon'Andriamanitra rehetra avy eto amin'ny faritra Lalamanga sy izay rehetra nasaina ka tonga soa eto manam-pahefana sivily maramila miarabanareo tompoko. Et nous n'oublions pas de saluer, de féliciter, d'accueillir toutes les personnes qui sont venues, tous les officiels, les responsables étatiques en tout genre, les forces de sécurité, bienvenue. Omenan Jesosy Kristy ny voninahitra. À Jésus soit la gloire. Dia tehaka mahafoy azy tsika tompoko. Acclamons, acclamons le Seigneur. Ianary mivavaka isika metraka izao fotoana izao eo am-pialantanan'ny tompo. Nous allons prier. Père Céleste, nous sommes remplis de reconnaissance, nous sommes remplis de gratitude, nous sommes remplis d'émerveillement par ta main puissante qui agit et qui agit encore aujourd'hui. Ton nom est glorifié, ton nom est magnifié, Père Céleste, et tu es le seul à mériter toute notre louange, nos acclamations et nos clameurs. Aujourd'hui, nous sommes vraiment remplis de joie et remplis d'espérance parce que tu as choisi ton serviteur, Pasteur Daniel et Pasteur Adolphe Randriana pour relâcher ta bénédiction. Aujourd'hui, nous allons voir le nom de Jésus élevé. Aujourd'hui, nous allons voir la main de Dieu agir puissamment. Aujourd'hui, nous allons voir les chaînes brisées. Aujourd'hui, nous allons voir des âmes sauvées. Et aujourd'hui, nous allons voir le Saint-Esprit agir et se déverser sur nous. Saint-Esprit, viens et penche notre soif. Nous remettons ce culte entre tes mains, Père éternel. Que rien ni personne
ne vienne entraver tes projets pour nous aujourd'hui. Par le nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Acclamons le Seigneur. Ena tompoko ho raisitsika ampity hafatanana reo bodera rehetra avony fiobe androndra ite tanana mafitsika ho fandraisantsika azy. Bien-aimés, nous allons accueillir les conducteurs de louanges de l'église Refi Andrunja. Dia manarak'izay tsy ato amin'ny palais tsony zany tsika no miditra fa any pity palais satria efa feno ny fotoana. Ena ry raisitsika izy fiderana be eto, izy fiankofana be eto, ary tafahoana amin'Andriamanitra tsika. Amen. À travers la louange et l'adoration, nous allons rencontrer l'éternel Dieu, notre Seigneur. Est-ce que quelqu'un peut acclamer fort le Seigneur afin comme tu attends na wan Jesus fait na wan Juan. Alléluia. Tiara pena ta ol tsika rehetra tonga eto amin'ity toeran'ity androany na sika zay ato amin'ny grand palais zany na isika zay en petit palais tiara pena tahaka an'izany ihany koa isika zay avy eto Antananarivo sy ny manodidina isika zay avy lavitra avy any amin'ny faritany tonga manatrika an'izao fotoan'izao fiadanan'ny tompony ho aminao tsirairay avy. Amen. Et nous saluons également par la même occasion les frères et sœurs qui partagent ce moment avec nous, ceux qui suivent le culte en ligne. Bonne année 2024 à vous et que la paix du Seigneur soit aussi avec vous. Andotsika mbola ite atanana mafy ihany ho an'i Jesosy zany rehetrarehetra zany fa tsy ho antsika. Alléluia. Androany andro spécial ny andro androany. Tenenao zany mihitsy le olo eo akaikinao, dis à ton voisin de gauche et de droite. Aujourd'hui est un jour spécial. Amen. Spécial ny androandroany satria nahoana? Eto Jesosy miaraka amintsika eto. Anao zavatra ngeza be eto izy androany. Jésus est avec nous, il va faire de grandes choses aujourd'hui. Zavatra mbola tsy hitan'ny masonao. Zavatra mbola tsy ren'ny sofinao. Zavatra mbola tsy nitsapain'ny tananao. Fa zany no ataon'Andriamanitra eto androany. Spécial ny androandroany satria atanteraka ny tenin'ny mpanompony Andriamanitra. Dieu va concrétiser toutes les paroles que son serviteur va prononcer pour nous tous. Anova ny fiainantsika zany rehetrarehetra zany. Tera tena tianao ho tanteraka eo amin'ny fiainanao zany dia aokenao androany tena hanompo an'Andriamanitra ny fonao rehetra. Teneny le akaikinao hoe hanompo an'Andriamanitra ny fontsika rehetra hontsika hoe. Dia alavirintsika androany ny fahazarana. Tsy ho ataontsika fanompoana fombafomba fanompontsika an'Andriamanitra androany. Nous n'allons pas servir notre Dieu par habitude aujourd'hui, mais nous allons l'adorer de tout notre cœur. Amen. Dia zao, aokenao tena ho mpandray anjara feno androany. Tsika raha tonga eto tsy hijery spectacle. On n'est pas là pour regarder un spectacle. Tsy tonga eto tsika hoe hanao show. On n'est pas là pour faire un show. Fa tonga eto tsika hiaraka hanompo an'Andriamanitra daholo hiaraka hanao zay mahafaly an'Andriamanitra isika androany dia tena hoe tsy hikatsaka an'izay mahafinaritra ny nofontsika isika androany fa tena le mahafaly an'ilay Andriamanitra iray no ataontsika androany. Sady izany ve raha mino an'izany ianao dia ndao ite hatanana mafy dia efa mitsangana ihany ianao dia tiako ianao tena hifantoka androany isika hiaraka hanandratra an'izany hoe Andriamanitra lehibe izany dia aoka tena ho saintsainina hoe ohatry ny ahoana zany Andriamanitra lehibe izany. Miraha ny fonao rehetra. Aoka ny tany rehetra hifaly.
aoka ny tany rehetra iravo izy ilay mitafy hazavana izy ilay mandroaka ny alina lehibe ny tompontsika lehibe ny tompo lehibe ny tompo lehibe lehibe ny tompo izy ilay fiandohana sy fiafarana izy ilay telo zay iray zany no Andriamanitra tompontsika eto mbola hikatranosika hoe lehibe ny tompo izy ilay Andriamanitra ambony indrindra tena mendrika hoderana amafisitsika trano hoe ambony indrindra izy mendrika hoderana aokenao ilaza hoe lehibe ny tompo lehibe lehibe ny tompo lehibe ny tompo tsy misy toazy lehibe tsy misy ny sala aokenao hikatrano hoe lehibe ny tompo na mbola ventsika ihany hoe lehibe ny tompo lehibe ny tompo lehibe ny tompo lehibe ny tompo hira hoe lehibe ny tompo lehibe lehibe ny tompo dia mialatsiny na mbola andray fitenenana izandry
voalohany indrindra dia misy fandaminana kely takan'izao a efa feno tompoko ny aneny petit palais kanefa eto mbola malalaka zany eo amin'ny réservation dia ampidirina eto zany a ilay tsy omby ao a miditra ato ny réservation ato a izany misaotra tompoko. Une petite note d'organisation, parce que le Petit Palais... isolona daholo zany a ilay réservation le ataon'ny olona tsiray aby eny zany dia mba mandroso ato a le sasantsyosa tsy omby ao. Une petite note d'organisation, puisque le Petit Palais est actuellement rempli, nous vous demandons vraiment de bien vouloir enlever les réservations que vous avez faites sur certains sièges pour que les autres aussi puissent venir et nous rejoindre sur les places disponibles. Dia misy zany a entana apetraka ny olona any amindreny a ataony réservation reny a dia esorona tompoko le entana mba hidiran'ny olona eto zany fa ny any Petit Palais efa feno kanefa misy andreo entandreo zany apetrakitsika dia tsy mety izay fa mba hipetrahany olona. Et nous vous remercions vraiment pour cette proche collaboration. Et si vous voyez des affaires qui sont encore sur certains sièges qui doivent être libérés, nous vous demandons vraiment de collaborer pour que d'autres puissent assister à ce culte. Merci. Encore une fois, merci. Isaorantsika ny tombony zavatra rehetra andaontsika mbola hite-tanana ho an'i Jesosy ihany. Alléluia. Arak'izany iry zany a mino fa azonao ny tianambara androany hoe anandratra an'ilay Mahandriamanitra lehibe isika amin'ity androany ity dia aoka ny ao anatinao tena ho resy latrany amin'izay hoe lehibe ny Andriamanitra izay tompontsika. Raha mety aminao a dia akipio mihitsy ny masonofinao ahafahanao misaintsaina hoe ohatry ny ahoana zany alehibe an'Andriamanitra zany mba tsy ho voaelingely ianao mba tsy anelingela ihany koa ny ao manodidina anao fa ahafahanao tena mifantoka tsara hoe ohatry ny ahoana zany alehibe an'Andriamanitra zany. Izy ilay mitoetra eo ambonin'ny seza fiandrianana avo sady manerinerina ny an-danitra ary ny tongony a dia ny tany a no fitoeran'izany tongony zany. Araka ny voalaza ao amin'ny Isaia dia ny hebahebana akanjony a mameno ny tempoly eto zany Andriamanitra zany androany. Andao tena ho lazaintsika hoe lehibe ianao Jehova o. Ny lanitra ny seza fiandriananao ary ny tany dia fitoeran-tongotrao. Avy petraka ianao fa mijery anay ety ambany. Dia satria resaka amin'Andriamanitra ianao a dia tena asandrato amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny tananao ihany koa. Tsy takatry ny saina ny herinao eniky ny voninahitra zao rehetriza eny tsy airefesina ny falebiazana lehibe ianao Jehova o tsy takatry ny saina ny fievitrao eniky ny voninahitra zao rehetriza eny tsy airefesina ny falebiazana ny lanitra seza fiandrianana ny tany fitoeran-tongotra izao rehetra ity izao dia ary ny tananao nanaovanao izany ny lanitra seza fiandrianana ny tany fitoeran-tongotra izao
izao dia ary ny teninao nanaovanao izany lehibe tsy takatry ny saina tokoa ianao Andriamanitra zay rehetra hitany masonay izao dia noharianao maneo zany fa Andriamanitra lehibe ianao satria ny teninao fotsiny dia ampy nohariana an'izao rehetra izao lehibe ianao Jehovah tsy takatry ny saiko ny herinao eniky ny voninahitao zao rehetra izao eny zay ny fesina ny fanebiazana lehibe ianao Jehovah tsy takatry ny saiko ny fihevitra tena tsy takatry ny sainay mihitsy na dia miezaka ary izahay voninahitra satria ianao ririana eny zay ny fesina ny fanebiazana milanitra seza fiandrianana ny tany fitoeran-tongotra izao rehetra hita izao dia ary ny tananao nanaovanao izany ny lanitra seza fiandrianana ny tany fitoeran-tongotra izao rehetra hita izao dia ary ny teninao nanaovanao izany ny lanitra seza fiandrianana ny tany fitoeran-tongotra izao rehetra hita izao dia ary tananao nanaovanao izany lanitra seza fiandrianana seza fiandrianana tsy misy lehibe mihoatra anao amen ny herinao mamenao an'izao toerana izao rehetra hita izao dia ny fahalebiazanao miseho eto androany teninao nanaovanao izany manatrika Andriamanitra lehibe isika manatrika Andriamanitra tsy misy tahaka azy isika izy ilay Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra aoka ny fonao tena iankohaka eo anatrehany aoka ny fonao tena aneo marika fanajanao azy raha mety raha efa naka ny toeranao ianao dia tsangana satria isika dia natao anompo an'Andriamanitra dia satria ianao nomen'Andriamanitra tanana nomen'Andriamanitra tongotra ianao no ariana ianao nomeny feo ianao nomeny vava ianao dia ampiasao zany iankofana eo anatrehany akopeo masinofinao dia mitenena amin'ny vavanao androany hoe Andriamanitra tena lehibe ianao tsy misy takanao tsy fantatry izay zavatra nataon'ny tompo teo amin'ny fiainanao mahatonga anao tena ho resy lahatra hoe Andriamanitra lehibe tsy misy toa azy izy dia mitenena amin'izao fotoan'izao mivavanao mihitsy no aoka ilaza eo anatrehan'Andriamanitra hoe tena lehibe ianao Andriamanitra Andriamanitra lehibe tsy misy tahaka anao
Taptrohatra ianao. Ianao le Andriamanitra fiandohana. Ianao le Andriamanitra fiafarana. Ilay izy hatr'izay ho mandraka izay. Ianao manatrika anay eto amin'ity toerana ity androany. Miondrika eo anatrehanao izahay. Miankohaka eo anatrehanao izahay. Miray feo amin'ireo anjely rehetra any an-danitra sy ny olo-masina rehetra izay. Izy ireo izay nanala ny satro-boninany. Seigneur, nous nous prosternons devant toi. Nous unissons nos voix avec celui des anges et des saints dans le ciel pour t'honorer. Car tu es notre Dieu, tu es grand. Ta grandeur est inquantifiable, ta grandeur est insondable. Ta grandeur ne peut être mesurée. Seigneur, tu es grand, tu es avec nous maintenant. Dia feo izahay amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny anjely sy ny olo-masina rehetra. Ilaza fa Andriamanitra lehibe ianao. Dia miondrika eo anoloanao satria kely indrindra izahay. Prosternons avec eux, Seigneur, devant toi. Car tu nous as créés pour ça. Tu nous as créés pour t'adorer. Et nous allons chanter maintenant que tu es grand. Amen. Fiamminò l'uniavi, mi savacciare, funinai chawana. Remasina sy ny anjely rehetra tompo miankohaka eo anoloanao. Na maraina na hariva dia ianao irery ihany no tokony hisandratra. Ny fahalebiazanao irery ihany no tokony ho hita amin'ny olona rehetra. Dia indreto izahay hanandratra anao amin'izao maraina izao. Mbola hitohy izany raha hariva ho fanomezanay voninahitra ho anao. Sois élevé au plus haut, Seigneur.
jusqu'au soir. Sois élevé. Et nous réitérons encore, Namarai, Namariva. Sacitsistugnu lafa isandatra kontra anao dia isandatra folafolo ianao. Lehibe indrindra anao. Lehibe indrindra anao. Avy aminao ny heviany zavatra rehetra. Avy aminao no ny avy ny zavatra ta grandeur se manifeste en ce moment. Funinai Chawana. Parce que tu es grand, tu mérites la gloire. Ta grandeur va au-delà de ce que nous pouvons connaître. Seigneur, nous te rendons la gloire au siècle des siècles. Nous nous prosternons à tes pieds pour que tu sois encore plus honoré. Funinai Chawana.
aminao ny viany zavatra rehetra comparable à toi. Rien n'est comparable à ta grandeur et rien n'est comparable à la grandeur de ton trône. Datsika no mikaisotra an'Andriamanitra lehibe ny amin'izay fotoana nahafahantsika niankohaka teo anatrehany izay. Sotra indrindra Jesosy fa tsara mankasitraka fa tsara indrindra. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Dia manasa antsika rehetra tompoko amin'ny anaran'i Jesosy mba azo toerana. Ho fandaminana vetivety azafady indrindra tompoko.
dia entany nampanajana zay mahatsiary tena ho mpanompon'andriamanitra pasteur rehetra mba hiakatra etsy amin'n'ity seza menamena itsy zany ianareo a pasteur rehetra na efa vositra na mbola sisy plasony eo fenony ianareo eny ary toboka manarak'izay a dia zao be dehibe ny namantsika ao avelany ao a tena mampalahelo izy tsy tafiditra feno a le petit paléaty zany a tena tsy sevitra tsony mihitsy hoe ampidiran'olona ao fa mahita izahay eto a izay mpandamina dia mahita fa mbola misy toerana banga eny akaikinareo eny dia raha mba mety ihany koa inoko fa ho fandaminana fa tsodrano zava-mahero tsika andray tsodranotsika mampalahelo namantsika sady tsy mahita écran izy ao velany ao a tsy mahita na inona mihitsy zavatra mitsanga atona ary ambadika ary zany dia asaina amin'ny anaran'i jesosy tsika le zanakitsika mba azo atao ohatra mepofo azy dia aloha mba ampofona le zaza zany dia reny entanareo rehetrarehetra mipetraka amin'ireny seza rehetrarehetra reny a dia iangaviana ianareo mba hanala n'ilay entana fa hipetrahan'olona raha ohatra ka mieritreritra ianao mbola ho avy eto le dadatoako na le nenitoako dia aleo aloha le dadatoa efa tonga ao ambadika ao ny ampidirina sy ny nenitoa efa tonga ao ambadika ao a no ampidirina ary bebe koa efa ao ambadika ao a aleo izy zany mba hiditra fa aleo dadatoa le tara dia ty fotoana ty efa tsy miandry ny tara e fa dia entanina amin'ny anaran'i jesosy zany tsika aleo mba ho ampidirina izay. Bien-aimés, une note d'organisation encore compte tenu de nos amis, de nos frères, de nos sœurs qui n'ont pas eu une place, puisque le Petit Palais est complet. Ici aussi, ça commence à être complet. Et nous vous demandons vraiment une proche collaboration, une proche compréhension pour que vous puissiez enlever les affaires sur des sièges encore vides, ou bien si vous pouvez prendre vos plus jeunes enfants et les mettre à vos côtés pour que nos frères et nos sœurs puissent assister à ce culte et recevoir au même titre que nous la bénédiction. Merci encore pour votre collaboration. Farany a dia raha azo atao a dia iangaviana daholo ihany koa ny tompona andraikitra fampidiran'olona rehetra akay osika ary iangaviana ihany koa ny mpitaty rehetra mba hitsangana izany a aloha asitsika olona ireny sezanareo ireny a mampalahelo be le olona ao ivelany ao zany satria raha misy eo amin'ny roanjato olona eo nareo reo a dia inoko fa tafiditra ao reo olona ao ivelany ao zafady mba ho tafiditra fa misy olona manodidina ny dimanjato mahery tsy tafiditra ao ivelany ao zany. Et nous demandons également à tout le staff des églises pour l'accueil et pour le recueil des offrandes s'ils peuvent libérer leur place pour pouvoir faire entrer nos frères et nos sœurs qui n'ont pas encore de place. Ils sont 500 dehors et nous vous demandons vraiment cette proche collaboration. Merci. Sotrarira tompoko farany tena farany dia ianareo ihany koa mpandrindra mpandamina rehetra dia iangaviana mba hanoro toerana andreo olona vao miditra ato anatiny ato zany misaotra indrindra tompoko. À tout le staff organisation, nous vous demandons de flécher et d'indiquer aux gens les places encore disponibles. Merci. Dia eny amin'ny tohatra eny mba hiafiafiana kely zany a asiana olona ihany koa eny raha mba mety tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Nous pouvons aussi mettre une lignée, une colonne de personnes sur les voies d'accès, sur les escaliers. Merci. Dia misaotra betsaka any pasteur Razafy lalana Iansety hitondra an'izay fandaminan'izay. Nous remercions le pasteur Lalaine de nous avoir indiqué cette organisation pour que nos frères et sœurs dehors puissent assister à ce culte. Merci. Dia misaotra antsika ihany koa tompoko nanaiky ny fandaminana rehetra. Merci aussi pour votre volonté et votre compréhension de coopérer avec nous dans ce sens. Merci. Hitehaka ho an'ny tompontsika metsika azo. Acclamons le Seigneur, la gloire lui revient encore. Ankehitriny-tsika dia tonga eo amin'ny fotoana izay ahafahantsika manomana ny fanaritra rehetra ka mandray any pasteur tsika ery mampionina rasolo farosoa nomenjanahary izany mangataka anao pasteur hiakatra ety izy dia anisany mpandrindra-paritra any amin'iny
faritra Atsiminy any Tiliany. Iteko ho an'ny tompontsika tompoko fandraisantsika azy. Et nous accueillons le pasteur Herman Pioun Rasloufarsou, qui est aussi coordonnateur de la région sud-ouest. Et nous arrivons déjà au terme des actions de grâce et des offrandes. Dia ampifaliana tompoko no iarabanantsika rehetra natratra ny taona 420 ary mirary hatrany ny fahasoavana mitobaka ho antsika mianakavy. Ataovy amen zany. Ataovy amen mafy moa e. C'est aussi une occasion pour vous souhaiter la bonne année et de vous souhaiter toutes les bénédictions et toutes les bontés qui viennent de notre Seigneur. Eny ary tompoko hiditra amin'ny fotoanan'ny fanatitra isika izao a. Nous allons présentement arriver au moment des actions de grâce et des offrandes. Ny fanatitra dia fomba iray atao anatin'ny baiboly nafahan'Andriamanitra nietsika ho an'ny vahoakany. Donner les offrandes, ça a été un moyen pour Dieu de pouvoir agir envers son peuple. Misy fanatitra anankiroa ho resahako amintsika eto a. Ny fahatelo ataontsika hitsaikilany aloha. Il y a deux sortes d'offrandes que j'aimerais vous exposer plus en profondeur maintenant. Ny fanatitra voalohany izay omaninao a eny am-pitoerana eny a dia ny ampafolony izay nitahiny Jesosy anao. La première offrande que je vous indique, il s'agit de la dîme que vous avez préparée, la dîme par laquelle Dieu vous a béni. Ary ny fanatitra faharoa dia le fanatitra an-tsitrapo fanaontsika isaky ny fotoam-bavaka isaky ny aona amin'Andriamanitra. Et la deuxième offrande est celle que nous apportons de tout notre cœur à chaque culte où nous rencontrons Dieu. Singaniko manokana tsy mbola hoentintsika akory ny anim-pia na ihany koa ny fanatitra ho an'ny mpaminanina ny fiarabana ny mpanompon'Andriamanitra. Je souligne que nous n'apportons pas encore l'offrande de reconnaissance pour le serviteur de Dieu. Averiko ihany a tsy mbola hoentintsika ny anim-py na ny fiarabana ny mpanompon'Andriamanitra fa ny fanatitra sy ny ampafolo-karena no entintsika amin'ity tapany manaraka ity. Je vous le répète encore donc, nous allons maintenant apporter les dîmes et l'offrande de chaque culte, mais c'est dans un second temps que nous apporterons l'offrande de reconnaissance pour le serviteur de Dieu. Eny ary raha makasika ny amin'ny fanatitra satria anentana anao amin'ny fanatitra, anentana anao ihany koa amin'ny ampafolo-karena. Concernant les offrandes et les dîmes, spécialement, dia ny fanatitra tsy dépense akory io fa famafazana. les offrandes, ce n'est pas une dépense, ce n'est pas un poste budgétaire, mais c'est une moisson. C'est une Ary semence. ny fanatitra rehefa famafazana azy rehefa manao ianao dia misy retoro na miverina any aminao. Comme cette offrande est une semence, il y aura un retour qui viendra vers toi. Noho izany indrindra dia omany tsara ny fanatitra ao satria iseho eo anatrehan'Andriamanitra ianao zao. C'est pour cette raison que tu dois bien préparer cette offrande, parce que tu vas la présenter devant Dieu maintenant. Averiko omany tsara ny fanatitra aoka tsisy iseho foana eo anatrehan'i Jehova tsy hitondra fanatitra. Prépare bien ton offrande, parce qu'aucun ne devra rencontrer Dieu sans avoir apporté son offrande. Ary hiavaka ny fanatitra ataontsika amin'ity indray mandeha ity satria niseho tamin'ny fomba mihaja tsika teto amin'ny palais dia anao zavatra amin'ny fomba mihaja koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Et nous allons prêter une très grande attention à cette offrande, parce que nous sommes venus avec beaucoup de précautions et beaucoup de choses spéciales en venant ici, et nous allons faire de même pour cette offrande. Ataovy miavaka zany fisehoana raha iverina hoe palais ty palais dia eto ny fanjakan'Andriamanitra palais koa dia ataovy mihaja, ataovy amboninahitra ary ataovy amin'ilay tena tsara indrindra. Et considère que si nous sommes ici au Palais des Sports d'Antananarive,
essaie également de préparer une offrande que tu pourras apporter dans un palais, dans le palais de Dieu. eny ary ka anomana ny fanatitra isika ny apafolo moa zany dia finosinao tsara atao anaty valopy a misy boaty a eny amin'ny ambony eny a dia ho antsika eto ambany eto koa misy boaty anankiroa eto anoloana eto dia ohatran'izay tsika eny ambony rehetra eny. Et lorsque nous allons apporter la dîme, toutes les dîmes que nous avons préparées d'avance, nous allons les déposer dans les boîtes et les urnes qui ont été prévues à cet effet, au coin, à côté des voies d'accès, également devant l'estrade qui est ici. eny ary tompoko a mialohan'ny hitondratsika ny fanatitra dia angatahntsika ny mandika ny tenitsika hitondra ny fanatitra hivavaka izy dia manasanao koa mba anandratra ny fanatitra zay hoentinao a eo anatrehan'i Jesosy a ho fanatitra tena ankasitrahana, fanatitra tena tian'ny tompo a ary fanatitra mitera-boka-tsoa ho anao. Et avant de procéder aux offrandes, nous allons faire une prière pour que nous soyons bien en paix avec Dieu, que nous soyons en phase par rapport à ce service que nous allons faire à notre Dieu. eny ary a hivavaka izy. Nous allons prier. Père Céleste, nous te remercions pour ce moment où nous dédions un instant pour t'apporter nos dîmes et pour apporter nos offrandes. Père éternel, nous savons que l'or et l'argent sont à toi et que c'est par ta main que nous soyons ici en bonne santé, que nous soyons ici avec toutes nos forces. Et c'est vraiment avec toute une joie, toute une reconnaissance que nous t'apportons toutes nos dîmes et que nous apportons nos offrandes. Nous bénissons ce moment au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Averina ihany a eny ambaravarana eny zany a ambony eny misy boaty a tsy midina ty ianareo fa eny ihany ianareo no mandratanteraka ny fanaovana ny ampafolony a sy ny fanatitra dia ohatr'izay koa nareo aty amin'ny ilany aty a eny ihany ianareo no mandratanteraka azy fa ho antsika eto anoloana eto kosa dia misy boaty anankiroa lehibe eto a dia manantona ianareo tompoko. Encore une fois, les coffres et les urnes pour les dîmes seront au devant pour nous qui sommes ici en plénière. Et pour vous qui êtes sur les hauteurs, elles seront à côté des voies d'accès, à côté des cages d'escalier. Merci. eny ara tompoko a dia mirary ny sosiny tsara indrindra ho antsika menakavy a ao anatin'ny fotoam-piderana tanteraka isika satria ny fanatitra dia voasikazo isaky ny fiderana dia ataovy amin'ny mpitiavana ataovy amin'ny mpifaliana. Bien-aimés, soyez richement bénis et sachez que ce moment d'offrande et de dîme est un service qui est agréable à Dieu. Afaka mandroso avy hatrany ary isika. Mandroso isika rehetra izay anatitra ny ampafolon-karena. Ensemble un cantique à l'agneau. Ceux qui nous ont précédés et ceux qui nous suivront entonneront ce cantique à l'agneau. Ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant et ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament. Tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Oh,
Dieu très saint, à jamais tu es saint. Ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité. Puissance, autorité, Royaume et dignité. royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament. Tu es saint, l'univers proclame. Tu es saint, tu es glorifié. Dieu très saint, à jamais tu es saint. Tout ton peuple crie, tu es saint. Ton peuple crie. Tu es saint, toi le roi des rois. Tu es saint, Dieu d'éternité, tu es saint. tu es saint, à jamais tu es saint. Et les anges acclament. Tu es saint, l'univers proclame. Tu es saint, tu es glorifié. Dieu très saint, à jamais tu es saint. Tout ton peuple crie. Tout ton peuple crie. Tu es saint, toi le roi des rois. Tu es saint, Dieu d'éternité. Tu es saint, à jamais tu es saint. Dieu d'éternité, tu es saint, à jamais tu es saint. Dieu d'éternité, tu es saint, à jamais tu es saint. Dieu peut faire infiniment et au-delà. Plus que tout ce que nous demandons ou imaginons. Ses promesses, oui, amen, se réalisent.
s'accomplira. Car il est puissant. Dieu est puissant. Dieu de l'impossible. Je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout accomplir. Tout accomplir. Dieu est grand, majestueux. Il règne en roi. Il ordonne et calme les tempêtes. Il a tout pouvoir. Par sa force incomparable, il nous soutient. À savoir, tout ce qui était mort revient à la vie. Dieu de l'impossible, je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout accomplir. Tout accomplir, Dieu de l'impossible. Je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout accomplir. Tout accomplir. À lui soit tout l'honneur, puissance et force, louange et gloire à jamais. À lui soit tout l'honneur, puissance et force, louange et gloire à jamais. À lui soit tout l'honneur, puissance et force, louange et gloire à jamais. À lui soit tout l'honneur, puissance et force, louange et gloire à jamais. Dieu de l'impossible, je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout accomplir. Tout accomplir, Dieu de l'impossible. Je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout Dieu de accomplir. l'impossible. Tout accomplir, Dieu de l'impossible. Je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout accomplir. Tout accomplir, Dieu de l'impossible. Je sais qu'il peut tout accomplir. Tout accomplir, il est sans limite. En lui je peux tout
miteka mafy ho an'ny tompo isika Nous allons acclamer le Seigneur. raha mbola misy kokoa izany dia ataovy mafy On voninahitryandriamanitra peut acclamer plus fort encore. amen Amen. eny ary tonga ao amin'ny fotoan-dehibe isika amin'izao fotoana izao. Maintenant, nous arrivons dans un moment très important. dia ny andrenisantsika ny afatra lehibe avy amin'ny tompo C'est le moment où nous allons entendre le message de Dieu zay ampiasainy ny mpanompony izany. à travers son serviteur. Mino aho Je crois fa ny tompo que le Seigneur Dieu dia hiteny aminao va te parler aujourd'hui. manokana Maintenant, il va- amin'ity androany ity. aujourd'hui. Ary mino aho ihany koa aho Et je crois aussi fa ao anatin'ny teny qu'à travers la parole zay ambaran'ny tompo eto que ton serviteur va avy amin'ny annoncer, alalan'ny mpanompony à travers son serviteur, dia hitondra fanafahanao anao, qu'il y aura une délivrance pour toi, hitondra fanasitanana, qu'il y aura une guérison pour toi, hitondra famonjena qu'il y aura un salut pour toi, ary atsara amin'ny fiainanao et que ta vie en na sera bouleversée ra-panahy na ranofo. spirituellement et quotidiennement également. Ary tsy verina any amin'ny mihitsy ny teny Et la parole relâchée ne reviendra pas à Dieu raha tsy mantanteraka sans avoir accompli amiko ce pourquoi elle a été sy destinée. aminao. Pour toi. Dia tehaka ho an'ny tompo isika. Acclamons le Seigneur. Amin'izao fotoana izao ary Et donc maintenant, dia ho raisitsika amin'ny pite hafantarana nous allons accueillir ny pasteuratsika notre pasteur. Bayara miakatra arivo, Nous allons accueillir le pasteur Bayar Amiakacharif, secrétaire général ny fiangonana Refi secrétaire général de l'église Réfi à eto Madagascar. Madagasikara. Mandroso anao pasteur mitehaka ho an'ny tompontsika. Bienvenue pasteur et acclamons le Seigneur. Mafy ny tehaka ho an'i Jesosy a. Mafy ny tehaka ho an'i Jesosy a. Acclamez encore plus fort. Zava-dehibe ho antsika androany C'est très un jour spécial ny pour manompo nous an'i Jesosy. de louer le Seigneur. Fantaro fa Jesosy a Sachez que Jésus, tsy hitan'ny masonao izy. il n'est pas visible. Tsy hitan'ny masonao izy. Tu ne peux pas le voir, Kanefa eto izy. mais il est là. Ary izy dia mahita anao. Et il te voit, Fantany momba anao. il connaît sur toi, Fantany ho avinao. il connaît ton avenir, Fantany ny eritreritrao. il connaît ta pensée, Fantany toe-ponao. il connaît ton cœur. Eto izy. Il est ici Ary mahery izy. et il est puissant. Ary androany izy a Et aujourd'hui, dia hiteny amintsika. il va nous parler. Ary ny tenin'Andriamanitra Et la parole de Dieu zay omenantsika androany qui va nous être donnée tsy aujourd'hui, zavatra azo esintanana akory c'est pas une chose palpable. fa hoy Jesosy manao hoe Mais Jésus a dit, ny teniko ma parole dia fanahy sy fiainana. est un esprit et une vie. No zany aoka ho vonina ianao androany, Alors soyez prêts, aoka ho vonina ny fonao, soyez prêts, André que votre Leitenge. cœur soit prêt à recevoir la parole, andray ilay tendry, à recevoir la ilay parole, teny fiainana, la parole de vie manova anao, qui te changera, manitsy anao, qui te justifiera, mitay anao. qui te bénira. Izany Jesosy io. C'est ça le Jésus. Averiko indray mandeha ihany, eto izy. Je répète, il est là. Eto izy. Il est ici. Tsy hitan'ny masonao izy fa eto izy. Tu peux pas le voir, Ary mais tena il est tia anao ici. izy. Et il t'aime. Ka ahafahantsika manaovana ny tempontsika Et pour pouvoir préparer notre cœur andray ny tenin'Andriamanitra à recevoir la parole de Dieu, dia hivavaka antsika aloha. on va prier. Hitsangantsika hivavaka, On va se lever et on va prier. akopino ny masonao. Fermez vos yeux. Jesosy io, Jésus, tena tsara ianao. tu es très bon. Sahoabidy ho anay Jesosy, C'est très important pour nous. ianao izay maty anay teo amin'ny hazo fijaliana. Toi qui étais mort sur la croix, Ianao izay mitondra ny otany manontolo teo toi amin'ny qui hazo as fijaliana. porté nos péchés sur la croix, Mba ho fatiny amin'ny ota izahay, pour que nous soyons morts ka sur ho nos velona péchés kosa amin'ny fahamarinana. et on vit sur la justice.
ary ny fahamarinana anay ankehitriny Et la justice qu'on vit aujourd'hui, tsy fahamarinanay ce n'est pas notre justice. fa fahamarinan'i jesosy C'est la justice de Jésus. izany mahatonga an' jesosy C'est pour ça que Jésus, mitana isan'andro il nous bénit tous les jours. izany mahatonga ny ray C'est pour ça que le Père manamarina anay nous isan'andro justifie tous les jours. satria olo marina izahay Parce qu'on est des hommes justes noho ny amin'ny fahamarinan'i à jesosy cause de la justice de Jésus. ankehitriny jesosy io Aujourd'hui, Seigneur, andeny amin'ny teninao izahay on va écouter ta parole ampitondraina amin'ny mpanomponao amin'izao fotoana que izao tu vas apporter à travers ton Jesus. serviteur, Jésus. ilay teninao Ta parole izay fanambaranao que tu as déjà fafanahy prononcée, sy fiainana que c'est un esprit et koa une vie pour taio nous. andriamanitra ny fonay Alors bénis notre cœur, taio Seigneur. andriamanitra ny fonay tsirairay avy Bénis notre cœur, Seigneur. jesosy io Jésus. isy akony Il y aura un effet eo amin'ny fiainanay sur notre vie, ny teninao ta parole. ho tonga nofo Ça va devenir un chair eo amin'ny fiainanay sur notre vie, ny teninao ta parole. jesosy io Jésus. misaotra anao ihany koa ankehitriny Merci aussi aujourd'hui ny amin'ny mpanomponao pour ton serviteur izay efa nofidinao que tu as déjà choisi hanambarany teninao pour proclamer ta parole. jesosy io Jésus. tsy teny avy amin'ny saina izany C'est pas une parole venant de sa pensée, tsy avy amin'ny fahendrena mahataonao izany c'est pas venant de sa sagesse, fa kosa avy amin'ny fanahy masina mais irery venant de ton Saint-Esprit. koa fenoy ny herinao Alors remplis de Ni ta panomponao. puissance, ton serviteur izay hitondra ny teninao qui va apporter la parole. jesosy io Jésus. ka tsy hiteny araky ny fahaizana izy Il ne va pas parler selon son intelligence. fa hiteny kosa araka izay tolotsaina avy aminao fanahy masina Il va parler selon tes conseils, Saint-Esprit. apetrao amin'ny molony Mets sur sa bouche ny teninao fanahy masina ta parole au apetrao Saint-Esprit. amin'ny saindy Mets sur sa pensée ny teninao fanahy ta masina parole au Saint-Esprit. ary ny fona ihany koa tompo Et notre cœur, Seigneur, dia ataovy vonina andrainy amin'ny teninao fais en sorte qu'il soit prêt pour recevoir ta parole. ka izao fiangonana refi izao Alors que cette église Réfi dia hoe fiangonana matahotra anao sera une église qui craint miaina amin'ny Dieu, teninao qui vit sur ta Isanandro, parole isanandro. tous les jours, tous les jours. fanahy masina Saint-Esprit, fenoy izao fotoana izao remplis ce culte. fenoy fanahy masina Remplis, Saint-Esprit. ry fanahy mpanazava Saint-Esprit qui nous éclaire. miandrandra anao izahay On miandrandra anao espère, on izahay t'espère, Seigneur. On feno t'espère, tanteraka ty Saint-Esprit. fotoana ity Remplis ce culte. ataontsika san'iray izany On va ry fanahy chanter ce mpanazava chant. miraha amin'ny fono rehetra Prépare ton ampihoatrany ny cœur masonao et ferme encore les yeux. mba ho fantatray mazava zay lazay ny teninao i jesosy mitenena raha inay mpanome lisy izany tokoa fanahy masina
Etinao itayanay manokana. Tu es ici pour monter Saint-Esprit. Tiaka mafitsika ho an'i Jesosy. Nous allons acclamer le Seigneur. Tsika dia faly manana mpanampon'Andriamanitra ray aman-dreny a. On est heureux d'avoir Dia le ny serviteur pasteur de Dieu. zany Adolphe Randriany Avravelona mivady Nos parents, pasteur Adolphe Rangiani sady filohan'ny fiangonana et son Réfi épouse, irantany. président de l'église Réfi sur terre, No ihany koa filohan'ny CEM eto Madagasikara et izany. aussi président de CAEM à Madagascar. Faly itsika androany On est heureux aujourd'hui andray ny afatra ampitondrainy tompo azy mavady reo. à recevoir la parole à travers Ka ndao tsika andray azy reo nos parents. amin'ny mpanajana tanteraka mihitsy a. Nous Tsy afatanana allons mafy. les accueillir avec respect, avec Tsy atsahatra acclamation. mihitsy mitehaka. On ne va pas s'arrêter jusqu'à ce qu'ils sont ici en haut. Samiary makatoeratsika rehetra tompoko. Nous pouvons prendre place. Dia mba ataovy mafimafy kely nge ilay ato amin'ny patika teny a. Merci d'augmenter le volume du micro. Melony hitondrako ny tenin'Andriamanitra zay afatra spécial ho atsika amin'ity androandroany ity a dia misy filazana kely tahaka zao ho ataoko. Avant que je puisse apporter la parole de Dieu, le message spécial pour chacun d'entre nous, j'ai une petite annonce à faire. Matetika moa manaviantsika ny mitondra ny ampafolo-karena rehefa fotoan-dehibe tahaka zao. Souvent, nous avons l'habitude d'apporter la dîme quand il s'agit d'un grand culte comme aujourd'hui. Kanefa raha ohatra ka tonga eto ihany anao ka mitondra zany ampafolo-karena izany dia hoy aho hoe tsy tsara raha hoentinao miverina any an-trano indray satria fitahiana tokony omen'Andriamanitra anao androany dia aza sakanana. Si tu as apporté cette dîme, il faut que tu l'apportes au Seigneur parce que c'est une bénédiction pour toi aujourd'hui. Ne le ramène pas à la maison. Noho izany mba hanontany anareo aho hoe iza aminareo tokoa tonga eto efa nanomana ny ampafolo-karena izy any aminao any zao le ampafolo-karena fa saingy verevitra ianao hoe ho arotsaka sa tsy ho arotsaka hoe aiza tena toerana andatsako azy azafady tompoko raha misy an'izay mba tsagany ho an-tanana. Aussi, je vous demande de lever vos mains si vous avez apporté vos dîmes, mais que vous n'étiez pas décidé à le ramener, que vous ne saviez pas où l'apporter exactement. Levez vos mains, s'il vous plaît. Mba azafady hoe atsagany tanantsika raha misy olona tahaka izay voakasika eto a. Levez vos mains, s'il vous plaît, si vous êtes concernés. Somary maizimaizina moa le ato ka tsy tazako tsara fa raha ohatra ka eny amin'ny tananao ny ampafolo-karena efa notinoty eto aza hoentina verina fa misy boaty eny ambony eny ety anoloana ety a mandrosoa ianareo tanterao le izy. Si tu as apporté ta dîme dans tes mains, ne le rapporte pas à la maison. Si tu l'as déjà préparé, tu peux apporter dans les urnes qui sont ici devant ou devant les accès. Zay zany filazana voalohany. C'est la première annonce. Ny filazana faharoa indray a dia mamiala ahy ianareo ato amin'ity grand palais ity fa mba andeha hitsidika kely any amin'ny palais aho a mba ahitan'ireo namana ireo fiangonantsika zay miaraka manompon'Andriamanitra amintsika amin'ity androandroany ity. La deuxième annonce, c'est que je vais visiter le petit palais pour voir nos frères et sœurs et nos églises qui sont dans le petit palais, qui suivent le culte avec nous. Ao anatin'izany dia andana ho hira anankiray tena hoe ho fanehoana fifaliana isika satria andro mafaly ny androandroany. Nous allons maintenant faire un chant pour exprimer notre reconnaissance parce qu'aujourd'hui est un jour de joie.
andro mafaly ny andro androany satria araky nefa nambara taminareo andro vitsivitsy fa androany ny tenako amin'ny maray mandreny am-panahy ao dia hitondra tsodrano lehibe ho anareo. Aujourd'hui est un jour de joie parce que, en tant que serviteur de Dieu, je vais relâcher la grande bénédiction sur vous. Que le groupe de louanges s'approche. Nous allons vraiment nous réjouir en nous levant. Vous tous qui êtes au Petit Palais, levez-vous également et nous allons chanter et louer Dieu au Petit Palais et dans la grande salle. Levez-vous s'il vous plaît. Est-ce que vous êtes prêts à louer Dieu? Acclamez très fort. Poussez des cris de joie. Alléluia. Alléluia. Petit Palais zany terako tsy haiko moa zany lalana manivaka eto ve sa makatsy sa makero fa de ato ny lalana de ahoana mipadika teny da ho aza. Je vais aller au Petit Palais maintenant. Alléluia. Asira kuna kama mema sasa. Adotene tesi nyamia tuandia. Sepunda leta kwa ina kuna kama bote sasiani. Senza suavana, fenusta, fitaina isika. Ale fas fona ny orakoratsika manda patodasy Mafianti atanasika. Familia fiawanti spasial mani. Zona spasial mani. Amen. Sasika mparula te manche. Ato fas ny orakoratsika sitareta. Satana,
nataoko moa ny araba tao Grand Palais kanefa ohatra tsy mandriany ny sainay tonga eto fa mbola iarabanareo zahay. Je vous ai déjà souhaité la bienvenue au Grand Palais, mais je vous souhaite encore la bienvenue ici. Ihany kely andriamato vadiko fa tsy afaka mandeha mafy izy fa dia maritsika iandry azy eny am-pandehanana. J'attends un peu mon épouse. Azajanona tehaka tompoko. Ne cessez pas d'acclamer le Seigneur. Grand Palais. Vous pouvez maintenant prendre place, vous qui êtes au Petit Palais et au Grand Palais. Araka ny efa nambarako taminareo teo efa nanolotra ny araba ihany zahay tao Grand Palais izay inonay fa ianinareo tato Petit Palais. Comme je vous ai annoncé tout à l'heure, nous avons déjà salué le peuple qui était au Grand Palais et vous avez déjà entendu ça. Kanefa tsy mandry ny sainay raha mahita anareo ato Petit Palais zahay ka dia mamerina ny araba ho antsika rehetra tompoko. Mais nous voudrons réitérer la bienvenue à vous tous qui êtes au Petit Palais. Nous vous saluons tous. Fifaliana lehibe ho anay mivady ny miaraka aminareo amin'ity androandroany ity. C'est une grande joie pour nous d'être avec vous aujourd'hui. Ary anisany tena mahafaly anay dia ny afanay mitondra tsodrano lehibe ho anareo rehetra zay tonga eto. C'est une grande joie pour nous d'apporter la bénédiction pour chacun d'entre vous. Mino fa efa maika ianareo andray tsodrano. Je crois que vous êtes déjà pressés de prendre la bénédiction. Efa maika ianjo Andriamanitra namarina zany tsodrano zany. Dieu est déjà empressé pour relâcher la bénédiction. Ka dia mahareta aloha mba iain'ny tenin'Andriamanitra iain'ny afatr'Andriamanitra ho fampimanana fotsika mielon'ilay tsodrano. Mais patientez pour écouter la parole de Dieu, pour préparer notre cœur avant la grande bénédiction. Dia zao ary efa voninao ny mpitarika fiderana dia andao hitsangatsika anao hira fara zay manakoako dia orina zay ho ambara tenin'Andriamanitra. Le groupe de louanges est déjà prêt. Nous allons maintenant chanter de tout notre cœur pour Dieu. Allez fary dia zay indray mbola andeha. Et nous allons repartir. Jesus, one hour and
Deuxièmement, Dieu va également préciser et confirmer la parole d'un serviteur. Il a dit dans Isaïe chapitre 44 verset 26, deuxième partie, il a dit, j'accomplis ce que prédisent les envoyés. J'accomplis le message que je donne à mon serviteur. Écoutez bien cette parole que je vais vous annoncer. Dieu donne un message à son serviteur, il a l'habitude de le faire. C'est une habitude de Dieu de conseiller son serviteur. C'est une habitude de Dieu parce que nous qui sommes serviteurs de Dieu, nous travaillons avec Dieu. C'est pourquoi je confirme que tous les messages que Dieu donne à travers son serviteur, Dieu va l'accomplir. Je me souviens de la parole de Josaphat. Il a dit en ce temps-là, Josaphat et le peuple ont traversé un grand combat. Et voici ce que Josaphat a dit à son peuple pour que son peuple sorte d'une grande victoire. Cette histoire se trouve dans le roi chapitre 20, verset 20. Voici ce que Josaphat a dit pour encourager le peuple. Josaphat a dit, croyez en Dieu, votre roi, et tout ce que vous ferez réussira. Mais il a aussi dit, croyez en son prophète et vous serez bénis et vous réussirez. Croyez au prophète de Dieu et vous réussirez. Ça veut dire que le message apporté par le serviteur de Dieu apporte une grande bénédiction au peuple qui reçoit le message. Aujourd'hui, je vous invite tous, vous tous qui suivez le culte en présentiel et en ligne, je vous invite à croire ce que je vais vous dire et à croire la bénédiction que je vais vous apporter. Comme disait Josaphat, Dieu va vous bénir si vous croyez. Surtout si vous croyez la parole et que vous recevez la bénédiction. Je confirme que nous, serviteurs de Dieu, nous avons déjà été choisis et nous avons reçu l'onction de Dieu. Donc, si vous croyez, vous verrez la gloire de Dieu. Tu vas expérimenter des miracles cette année.
ces paroles. Il a dit dans Matthieu chapitre 18, verset 28, Jésus a dit, écoutez bien ce que Jésus a dit. Il a dit, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous délirez sur la terre sera délié dans le ciel. C'est Jésus-Christ qui a dit cette parole. Si nous expliquons, il s'agit de ceci. Si le serviteur de Dieu prend une décision sur terre, par exemple, si nous lions quelque chose au nom de Jésus, le ciel l'accepte. Par exemple aussi, si nous délions quelque chose sur la terre, le ciel aussi va l'accepter. Ce n'est pas que le ciel va hésiter et qu'il va se demander est-ce que nous allons accepter ou pas, mais dès que le serviteur de Dieu parle, le ciel va exaucer ce qu'il dit. C'est pourquoi je vous invite à croire les paroles qui sortent de ma bouche. Je vous invite à croire la bénédiction que je vais vous apporter. Croire ce que Ésaïe a dit dans Ésaïe chapitre 44, verset 26. Crois aussi ce que Jésus a dit dans Matthieu chapitre 18, verset 28, verset 18. Parce que je vais vous apporter une grande bénédiction aujourd'hui. Et pourtant, toute chose est vaine si la personne n'a pas la foi. Oui, même toutes les promesses qui sont écrites dans la Bible ne peuvent pas se réaliser si la personne n'a pas la foi. Qu'est-ce que la Bible dit dans Hébreux chapitre 11, verset 6? Voici ce qui est écrit. Oui. Andao fakitsy amin'ny anaran'i Jesosy ilay teny Hébreux tokariky ambin'ny folo andininy fa eniny. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy ilay teny. Nous allons lire la parole dans Hébreux chapitre 11 verset 6 au nom de Jésus. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Il est indispensable aussi qu'il croit qu'il est le rémunérateur de celui qu'il cherche. Ça veut dire que si tu n'as pas la foi, toute chose est vaine. C'est pourquoi Jésus a dit à Marthe, qui est la sœur de Lazare, il est écrit dans la Bible que Lazare, le frère de Marthe, était mort.
rehefa voalevy rehefa trano lazarosy dia tonga tao tanàna jesosy. Il était déjà enterré 4 jours, c'est là que Jésus est arrivé. dia tamin'izany jesosy nanapa-kevitra hoe ho atsafako amin'ny maty lazarosy ho velomiko lazarosy. Et en ce temps-là, Jésus a décidé qu'il allait ressusciter Lazare. Ka rehefa tonga teny amin'ilay fasana jesosy miaraka amin'ireo mpianatra miaraka amin'ireo anabako amin'ny maty miaraka amin'ny olona maromaro. Quand Jésus était arrivé au sépulcre avec plusieurs personnes et avec les sœurs de Lazare, satria efa tena vonona be mihitsy jesosy nianangana ny lazarosy amin'ny maty sy ny amelon'azy. parce que Jésus était déjà prêt pour ressusciter Lazare. dia hoy jesosy tamin'ny olona rehetra tonga teo esory ny vato esory ny varavaram-pasika. Jésus a dit à toutes les personnes qui étaient là, ôtez la pierre du sépulcre. Ka rehefa nandeha zany Martha nabavin'ny maty dia zao ny teniny. Quand Marthe a entendu cela, Marthe, la sœur de Lazare, a dit, mpampianatra tompoko Maître, maître, efa maimbo izy zao efa trano zay no nandevenana azy. ils sont déjà, ça fait 4 jours qu'il a été enterré. Efa vaky ny kibony. Ils sont déjà. Impossible ny mbola hitsakany any amin'ny maty na ny mbola havelomany indray. C'est impossible qu'il soit vivant de nouveau ou qu'il ressuscite. Zany voalaza ao amin'ny Jaona 1:30. Voilà ce qui est écrit dans Jean chapitre 11, Verset 39. verset 39. Tena tsy tao amin'ny Martha mihitsy ny finoana fa possible nitsangana amin'ny maty sy ho velona Lazarosy. Marthe n'avait pas du tout la foi que Lazare ressuscitait entre les morts. Noho zany dia todika tany amin'ny Martha Jesosy ary niteny mafy azy. Aussi, Jésus s'est retourné vers Marthe et il lui a dit, zao ny teniny Martha Jesosy, zao ny teny Jesosy ao amin'ny Jaona 1:50. voici ce que Jésus a dit dans Jean chapitre 11, verset 40. Martha, tsy voalazako fa raha ino anao dia ho hitanao voninahitry'Andriamanitra. Marthe, est-ce que je ne t'ai pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Zany hoe rehefa miny olona anankiray dia afaka ny voninahiny amin'izany olona zany Andriamanitra. Ça veut dire que quand une personne croit, Dieu peut manifester sa gloire envers cette personne. Dia androany ihany koa amin'ity fotoan-dehibe ity dia izao. Aujourd'hui aussi, en ce grand jour, raha mino anareo fa mpanompon'Andriamanitra izahay. Si vous croyez que je suis serviteur de Dieu, raha mino an'ilay voalazan'ny Isaia 7:20 ianareo. si vous croyez ce qui est écrit dans Ésaïe chapitre 44 verset 26, raha mino an'ilay teny nambaran'i Jesosy Matthieu 20:20 ianareo. si vous croyez ce que Jésus a dit dans Matthieu chapitre 18 verset 18, dia inoky rehefa namalala fa tsy andalo fotsiny ty taona 2024 ity. je crois, bien-aimé, que cette année 2024 ne va pas passer en vain. Satria ny teny zay ho ambaran'ny mpanompon'Andriamanitra eto natsodrany zay ho ataony dia ho tanteraran'Andriamanitra sy ho amarin'Andriamanitra aminareo zay mino. Parce que la parole du serviteur de Dieu et la bénédiction qui va être relâchée, Dieu va le concrétiser sur la vie de chaque personne qui y croit. Esory ny fisalasalana na firorona saina tompoko. Enlevez l'hésitation et les doutes. Ka na dia amin'ny olombelonao azy impossible ny atateraka an'ilay teny ambarako na ilay tsodrano. Mifilamin'Andriamanitra ianao fa ataon'Andriamanitra possible zany. Et même si tu crois en tant qu'être humain que c'est impossible de réaliser cette bénédiction, repens-toi, mais Dieu pourra le réaliser. Ho fampahiresana tenako dia zay rehetra mino manana finoana ty androandroany ity fa ho tanteraka aminy ny teny sy ny tsodrano ataoko dia katany hiteka mafy be ho an'Andriamanitra izy. Je demande à tous ceux qui y croient à cette bénédiction d'acclamer très fort. Raha mbola misy mafy zany dia ataovy ihany. Si vous pouvez faire plus fort, acclamez plus fort. Mafiany. Plus fort, plus fort. Ho anareo any Petit Palais ataovy mafy ny tehaka. Pour vous qui êtes au Petit Palais, acclamez plus fort. Dia averiko indray le faniatanana zay efa nataoko tery aloha. Je répète encore l'annonce que j'ai déjà faite auparavant. Hoy ato aminareo hoe mino
an'ilay faminanina nety Isaia toko fa efatra amby fapolo andimy fenina amby roapolo. Je vous demande de croire à la prophétie apportée par Ésaïe dans Ésaïe chapitre 44 verset 26. Ary mino ihany koa ilay teny natao Jesosy Matthieu toko fahavalo ambin'ny folo andimy fahavalo ambin'ny folo. Croyez aussi la parole de Jésus dans Matthieu chapitre 18 verset 18. Ny tian'Andriamanitra ambara aminareo raha laza n'io teny io Isaia sy ny tompo Jesosy dia izao. Ce que Dieu veut dire à travers ces paroles d'Ésaïe et de Jésus, c'est ceci. Ny tian'ambara riavana dia izao. Voici ce que Dieu veut dire. Anambara teny aminareo ny tenako androany amampanompon'Andriamanitra ahy. Je vais vous annoncer une parole, un message en tant que serviteur de Dieu. Hitondratsodrano lehibe ho anareo ihany koa ny tenako androany amampanompon'Andriamanitra ahy. Je vais vous adresser une grande bénédiction aujourd'hui en tant que serviteur de Dieu. Vao vita ny fanambarako an'ilay teny. Dès que j'aurai fini d'annoncer la parole, vao vita ny fitondrako an'ilay tsodrano lehibe. Dès que j'aurai fini d'apporter la grande bénédiction, dia hiasa eto Andriamanitra. Dieu va agir ici. Hiasa amin'ny tsirairay avy isabatan'olona. Dieu va agir dans chacun d'entre nous. Avy hatrany dia tsakatakandro'Andriamanitra fandroany dia androany ihany dia ho tanterahany ny teny na tsodrano izay entin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Dieu ne va pas prendre de délai, mais il va accomplir aujourd'hui même la parole que le serviteur aura relâchée. Ary toa mitianareo ny iny fa spécial ho antsika dia toa ny efatra amby roapolo amby roa arivo ity. Croyez que cette année 2024 est une année spéciale pour nous. Na inona zavatra mety mitsanga eto amin'ity firenena malagasy misy antsika ity. Quelles que soient les choses qui peuvent se passer dans notre pays ici à Madagascar. Na inona olana, na inona ady, na inona zavatra sarotra. Quels que soient les problèmes et les difficultés que nous allons traverser. Na inona zava-misy fa raha zay mafy indrindra. Quelles que soient les adversités et les choses les plus mauvaises qui peuvent arriver. Azo antoka riavana fa ny olon'Andriamanitra rehetra zay mino ny tsodrano lehibe zay hoe teo mpanompon'Andriamanitra dia ho avan'Andriamanitra iny. Croirant la bénédiction qui sera apportée ici, Dieu va le distinguer. Tsy ho takatry izay loha ny fiasan'Andriamanitra tompoko. Dieu va agir d'une façon surnaturelle. Zay mihitsy no maha-Andriamanitra an'Andriamanitra manao tsy misimisy. C'est pour ça qu'il est Dieu. Ho tsy misy ihany koa anefa izy. Il peut aussi faire paraître ce qui existe déjà. Ka androany zany izay ambarako ny tsodrano zay hoentiko dia raisy zato isan-jato amin'ny fonao hoe ho tanteraka. Au jour parole et la bénédiction que je vais vous apporter, croyez de tout votre cœur que cela va se réaliser. Andomboliteka mafan'Andriamanitra ihany isika. Alléluia! Alléluia! Azo antoka zany fa ivany olana nisy tao fiainanao hatramin'izay. Je crois que tous les problèmes qu'il y avait dans ta vie depuis toujours vont se résoudre. Tsy hainao hoe amin'ny fomba ahoana re no avoavaha anty olana koavana be ity e. Tu ne sais pas comment ces problèmes, ces grands problèmes vont se résoudre. Tsy hainao tompoko fa hain'Andriamanitra zavatra. Io fa ny tantaram-piainanao zay hitan'ny olona hoe efa resy. Ta vie va changer, l'histoire de ta vie va changer. Cette histoire qui a déjà échoué. Ho gaga ianao mahita ny fiainanao amin'ny tontolo ity fa miakatra. Tu vas être étonné de voir ta vie monter dans une autre dimension. Ary mety ho gaga hatramin'ireo olona manodidina. Et les gens autour de toi vont être étonnés aussi. Amin'ny anaran'i Jesosy ho arak'izany any fiainanareo rehetra. Au nom de Jésus, les paroles vont réaliser. Ohatra ray tantarako aminareo ity tantarana lehilahy ity. Un autre exemple que je vais vous donner, c'est l'histoire de cet homme. Voalaza ny Baiboly. C'est écrit dans la Bible. C'est écrit dans la Bible. Fa lasa lehilahy naomy sasa lehilahy voata tamin'ny zavatra rehetra nataony Jacoba. Il est écrit que Jacob est devenu un homme qui était béni dans tout ce qu'il a entrepris.
ino moa ny antony natokany Jakoba voalaza hoe lasa lehilahy naoby lasa lehilahy voata. Pourquoi est-ce qu'on dit que Jacob est devenu un homme béni par Dieu? Toka tamin'izany toeran'izany izy satria efa nahazo ny tsodrany rainy. Il est arrivé à ce stade de sa vie parce qu'il a reçu la bénédiction de son père qui s'est réalisée. Toka tamin'izany toeran'izany izy satria efa nahazo ny tsodrany pitahina. Arrivé à ce stade de sa vie parce qu'il a reçu la bénédiction. Toy ny olona rehetra ihany Jakoba tamin'izany fotoan'izany. En ce temps-là, Jacob était comme tous les hommes ordinaires. Mitovy aminareo, mitovy amiko ihany koa. Comme vous et moi. Imbetraky Jakoba no nandalo olana farany izay mafy be. Plusieurs fois dans sa vie, Jacob a traversé de grandes adversités. Imbetraky Jakoba no lofitan'ny olona. Plusieurs fois, il a été trompé par les hommes. Ary tena nambakaina mihitsy izy tamin'izany fotoan'izany raha ny voalazan'ny Baiboly no jereny. Si on lit la Bible, on voit que Jacob a vraiment été trompé par les gens. Fa saika tsy nisy nasaka na Jakoba tsy voata tsy aoby zany rehetra zany. Mais cela n'a pas empêché Jacob d'être béni. Mino fa ho tak'izany ihany koa no hitondran'Andriamanitra antsika rehetra amin'ity taona 2024 ity. Je crois que Dieu va aussi nous conduire de cette manière en cette année 2024. Marina fa efa miaina anaty vaninandro farany isika. C'est vrai que nous vivons déjà dans les derniers jours. Inona moa zava-misy amin'izao vaninandro farany izao? Quelles sont les choses qui se passent dans ces derniers jours? Hoy ny Baiboly Timothée faharoa fahatelo ambin'ny voalohany. La Bible dit dans Timothée 2, chapitre 3, verset 1. verset 1. Zao ny teny fanahy masina tamin'ny Paoly tamin'izany fotoan'izany. Voici ce que le Saint-Esprit a dit en ce temps-là. Sorato anaty bokinao Paoly ty afatra omeko anao ity. Écris dans ton livre ce message que je te donne. Fanaparany ihany dia isandro maory. Que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Ho tojo fahaseranana ny olombelona rehetra. Tous les êtres humains auront des problèmes. Ny mahantra dia tsapa fa mihamantra mafimafy kokoa izy. Les pauvres expérimenteront encore plus de pauvreté. Ireo izay nanana ny aby dia tsapa fa miamidina ny fiainany farim-piainany. Ceux qui étaient déjà riches vont sentir que leur vie va devenir de moins en moins importante. Ary amin'izao vaninandro misy antsika zao no efa tanteraka zany faminaniana zany. Et cette prophétie est déjà en train de se réaliser en ce temps actuel. Fa saika zao vaovao mafaly ry havana malala. Mais voici la bonne nouvelle, bien-aimés. Vaovao mafaly hoy aho satria eno tsara. Bonne nouvelle parce que, écoutez bien, ny olon'Andriamanitra rehetra izay ahazo tsodrano indrindra fa amin'ity taona ity dia ho avan'Andriamanitra manokana. Dieu va distinguer toutes les personnes qui recevront la bénédiction en cette année. Tsy ho resy zany fahoriana miandry farany zany izy. Ils ne vont pas subir ces problèmes, ces difficultés des derniers jours. Mety hoe hatramin'ity androandroany ity mbola mandatotra matanana ianao toy ny olona efa resy. Peut-être qu'aujourd'hui, tu as encore l'air de quelqu'un qui a échoué. Fahoriana tsodrano dia hiavaka tantaram-piainanao. Mais après la bénédiction, l'histoire de ta vie va changer. Ho asehan'Andriamanitra fa azo marina ianao. Dieu va montrer que tu lui appartiens. Ahoana ny faminanin'ny malaika mpaminany ho hitanareo tsy fitoviny marina sy ny tsy marina ny manompo sy ny tsy manompo. Malachi a dit que vous allez voir la différence entre ceux qui croient et ceux qui ne croient pas, entre les justes et ceux qui ne sont pas justes. Tiako mafisina hoe ho hitantsika rehetra ny fihavan'ny olona nahazo tsodrano sy ny olona tsy nahazo tsodrano. Vous allez voir la différence entre les personnes qui ont reçu la bénédiction et ceux qui n'auront pas reçu la bénédiction. Andao mbola hiteka mafin'Andriamanitra ihany isika. Acclamons le Seigneur. Aveloko indray hoe imbetraka i Jakoba no nandalo olana faran'izay mafy. Je répète encore, Jacob a traversé de très grandes difficultés plusieurs fois dans sa vie. Imbetraka izy no nifotan'ny olona sy nambakan'ny olona. Plusieurs fois, il a été trompé par les gens. Fa tsy nasakana ny fombiazan'i Jakoba sy ny fahasoavan'Andriamanitra izay tonga teo aminy izany.
Mais ça n'a pas empêché que la bénédiction soit sur la vie de Jacob. Pourquoi? Parce qu'il a déjà reçu la bénédiction venant de son père. Écoutez bien la bénédiction que Jacob a reçue en ce temps-là. Genèse chapitre 27. Versets 26 à 28. Versets 26, 27, 28. Versets 26, 27 et 28. Je vais lire la parole au nom de Jésus. Son père Isaac lui dit, Isaac est le père qui apporte la bénédiction à Jacob. Puis son père Isaac lui dit, approche-toi donc et embrasse-moi mon fils. Jacob s'approcha et l'embrassa. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements. Il le bénit alors en disant, l'odeur de mon fils est pareille à celle d'un champ que l'Éternel a béni. Que Dieu te donne de la rosée du ciel et des richesses de la terre, du blé et du vin en abondance. Que des peuples te soient asservis et que des nations se prosternent devant toi. Sois le maître de tes frères et que les fils de ta mère se prosternent devant toi. Maudits soient tous ceux qui te maudiront et bénis soient tous ceux qui te béniront. Ce que nous avons lu est la bénédiction donnée par Isaac à Jacob. Et cette bénédiction donnée par le père de Jacob a garanti sa vie et la vie de tous ses enfants et de sa descendance de génération en génération. Chère Église qui assistez à ce culte et vous tous qui suivez en ligne, sachez que la bénédiction apportée par le serviteur de Dieu a une très grande valeur. Ça a une très grande valeur et une très grande importance. Aujourd'hui, nous allons apporter la bénédiction parce que Dieu veut que tu sois béni pendant l'année 2024. Il veut que tu traverses les moments difficiles avec victoire. Comme je vous ai déjà dit, Jacob a traversé de très grands problèmes, de très grandes adversités pendant sa vie et plusieurs fois, il a été même trompé. Écoutez bien les exemples de ce qui lui est arrivé. Et écoutez aussi le miracle que Dieu a fait dans sa vie après la bénédiction qu'il a reçue.
Andaovakitsika ny boky Genesisy toko faraiky amin'ny telopolo andininy fafito ka hatramin'ny andininy faha-roambinifolo. Allons lire Genèse chapitre 31, versets 7 jusqu'à 12. Toy izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Marina aloha mba ho azonareo tsara ity tantara ity dia izao. Pour que vous compreniez bien l'histoire, voici. Ny rafozan'i Jakoba ihany no patrony tamin'izany fotoana izany. Le patron de Jacob était son beau-père même. Vakina ny voasoratra. Voici ce qui est écrit. Fanirainareo efa namitakay ka efa nalovany karamako impolo nefa tsy navelan'Andriamanitra atonga losa tamiko izy. Votre père s'est joué de moi et a changé 10 fois mon salaire, mais Dieu ne lui a pas permis de me faire du mal. Andininy favalo. Verset 28. Raha laza hoe izy ny mara rehetra no karamanao dia teraka mara ny ondry amanosy rehetra. Ary raha laza izy hoe ny sadika rehetra no karamanao dia teraka sadika ny ondry amanosy rehetra. Quand il disait, les tachetés seront ton salaire, toutes les brebis faisaient des petits tachetés. Et quand il disait, les rayés seront ton salaire, toutes les brebis faisaient des petits rayés. Verset 9, Dieu a pris à votre père son troupeau et me l'a donné. Lisez également verset 10 jusqu'à 12. Arefambi amin'ny amby izay nikambana ny ondry amanosy dia natopoko ny masoko ka hitako tamin'ny nofy arindry sadika sy mara ary sada ny lahy izay nikambana tamin'ny ondry vavy sy ny osy vavy. Ary hoy ilay anjely tamin'Andriamanitra tamiko tamin'ny nofy. Ry Jakoba dia hoy izao inty ao. Ary hoy izy mba topazo asonao ka jereo fa sadika sy mara ary sada ny lahy rehetra izay mikamana amin'ny ondry vavy sy ny osy vavy satria efa hitako izay rehetra nataony Labana taminao. Au temps où les brebis entraient en chaleur, je levai les yeux et je vis en songe que les boucs qui couvraient les brebis étaient raillés, tachetés et marquetés. Et l'ange de Dieu me dit en songe, Jacob, je répondis, me voici. Il dit, lève les yeux et regarde. Tous les boucs qui couvrent les brebis sont raillés, tachetés et marquetés, car j'ai vu tout ce que te fait Laban. Olay mpampiasa Jakoba tamin'izany fotoana izany satria niasa Jakoba dia miandro ondry amanosy. Voici ce que l'employeur de Jacob lui a dit en ce temps-là, parce que le travail de Jacob, c'est de garder le troupeau. Nasehon'ilay mpampiasa azy ny tena faratsy toetrany. Son employeur lui a montré son mauvais caractère. Mifanaraka tsika Jakoba fa ny mara rehetra amin'ny ondry amanosy dia avao fa anao daholo reny karamanao na be reny na vitsy reny. Il a dit, nous allons nous convenir, tous les tachetés seront ton salaire. Dia inona ho ianao zavatra nitranga no ilay tsodrano izay nomeny rainy Jakoba dia rehefa niteraka ny ondry amanosy rehetra tamin'izany fotoana izany dia mara daholo. Et qu'est-ce qui s'est passé? Grâce à la bénédiction que Jacob a reçue, tous les tachetés, tous les brebis qui étaient nés étaient tachetés. Dia kakabe mihitsy lay mpampiasa azy hoe fa ino ty zava-misy no teraka mara daholo ny ondry amanosy rehetra ka ny any Jakoba indray no be dia be no niaky. Et son employeur était très étonné. Il se demandait, mais qu'est-ce qui se passe pour que tous les petits soient tachetés et que Jacob en ait plus que moi? Et puis il a rappelé Jacob et il lui a dit, on va faire une autre conclusion. Voici ce qu'on va faire. On va plus faire comme avant, mais on va conclure autre chose. Rehefa miteraka ny ondry amanosy ka sada ny lokony dia reny no karamanao fa ny ankoatran'izay daholo olona patron be. Son employeur lui dit,
Les rayés seront ton salaire et le reste sera à moi. dia inona zava-magaka ho ianao vokatra ilay tsodrano zay nomeny rainy an Jakoba rehefa niteraka ny ondra manosy tamin'izany fotoana zany dia lasa sadika daholo indray. Et qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé un miracle parce que toutes les brebis faisaient des petits rayés. Tsy voasaka ny aratsy toetran'ny olona, tsy voasaka ny afetsifetsen'ny olona ny fombiazan'i Jakoba sy ny fahasoavana zay efa nomanin'Andriamanitra ho azy. Le mauvais caractère des autres personnes n'ont pas empêché la bénédiction de Dieu de se concrétiser dans la vie de Jacob. Zany rehefa namalala toka eto no herin'ny tsodrano zay ataon'ny ray aman-dreny am-panahy. C'est la puissance de la bénédiction relâchée par le serviteur de Dieu. Itsodranonareo zahay androany dia ho toka tahaka izany akio ny fiainanareo amin'ity taona ity. Vie cette année sera pareille à la vie de Jacob. Toy izy antsika ny famakinana teny Genesis toko faraiky amin'ny telopolo andiny faraiky amin'ny fapolo sy ny faharoa ambin'ny folo roa ambin'ny fapolo. Nous allons continuer la lecture dans Genèse chapitre 31 versets 41 à 42. Izao roapolo taona izao no nitoerako tany an-tranonao ka efatra ambin'ny folo taona no nampokanao zahoko azy amin'ny rahavavy zanakao ary eny taona kosa nazahoko ny ondry amanosinao ary rehefa nanova ny karamako impolo ianao raha tsy Andriamanitry ny raika dia Andriamanitry Abrahama lay natahorany Isaka no nomba dia nampandehanao maina tokoa aho ankehitriny. Andriamanitra efa nitsijo ny fahoriako sy ny fisasaran-tanako ka nananatra anao alina. Voilà 20 ans que j'ai passé chez toi. Je t'ai servi 14 ans pour tes 2 filles, 6 ans pour ton troupeau, et tu as changé 10 fois mon salaire. Si le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, celui que craint Isaac, n'avait pas été en ma faveur, tu m'aurais maintenant renvoyé les mains vides. Dieu a vu ma peine et le travail de mes mains, et hier, il a prononcé son jugement. Fa nifotrana tokazona omby sy nanana fiaina mety dia nolay Andriamanitra zay nivavany Abrahama nivavany Isaka rainy lay nitondratsodrano azy. Jacob était vraiment convaincu que la raison de sa vie et de la réussite de sa vie était la bénédiction apportée par son père, la bénédiction venant du Dieu d'Abraham et d'Isaac. Dia ianao ihany koa ange ny témoignage nataon'i Jacoba tamin'izany andro zany. Écoutez également le témoignage de Jacob en ce temps-là. Ao amin'ny Genesis toko faharoa amby telopolo andiny faraiky ambin'ny folo no misy an'izay témoignage zay. Dans Genèse chapitre 32 verset 11. Ho Jacoba hoe raha niala teto amin'ny toerana ety aho dia tanapolo tsy nanana afa-tsy tena anankiray tety tanako ihany aho. Jacob a dit que quand j'ai quitté ce lieu, je n'avais qu'une verge dans mes mains. Kanefa ankehitriny noho ny fitahiran'Andriamanitra lehibe dia tonga toboroa aho izao. Et maintenant, grâce à la bénédiction de Dieu, j'ai beaucoup de richesses. Zany hoe nambaran'izany fa noho ny fitahiran'Andriamanitra dia lasa olona nanana ny ampy nanana zavatra be dia be izy teo amin'ny fiainany. Il a dit que grâce à la bénédiction, il est devenu très riche et il avait beaucoup de possessions. Zany rehetrarehetra zany tiavana no tanteraka atao amin'ny Jakoba satria efa nahazo ny tsodrano rainy izy. Tout ça s'est réalisé dans la vie de Jacob parce qu'il a reçu la bénédiction de son père. Ry fiangonana manarika ty fotoam-pivavahana ity. Chère Église qui assistait à ce culte, ianareo rehetra zay manaraka zao fotoam-pivavahana zao en ligne. Vous tous qui suivez le culte en ligne, hitondra tsodrano lehibe ho anareo ny tenako amin'ity androandroany ity. Je vais vous apporter une grande bénédiction aujourd'hui. Izao manokana amin'ny mampanompon'Andriamanitra ahy efa mino ary tena mino fa ny tsodrano zay entiko dia tsy maintsy ho tanteraka. En tant que serviteur de Dieu, je crois personnellement que la bénédiction que je vais apporter va se concrétiser. Fa ianareo kosa ho ny fantanina mba manao ahoana re? Mais vous, qu'est-ce que vous en pensez? Mba mitaka ve ianareo fa ny tsodrano zay ho ataoko androany dia ho tanterako ny fiainanareo?
Est-ce que vous croyez comme moi que la bénédiction que je vais apporter va se réaliser dans votre vie? Acclamez fort si vous croyez. Acclamez plus fort. Poussant des cris de joie. Na dia nareo ny pitipaliary tsy hita amin'ny masoko satria mino anareo dia hoy aho amin'ny anara Jesosy tokava aminao arak'izay nonao. Et parce que vous croyez, je vous dis qu'il en soit fait selon votre foi. Tokava aminao arak'izay nonao. Qu'il en soit fait selon votre foi. Na dia kely azy ny andohanao tamin'ity androandroany ety dia ambarako fa ho afaka ho lehibe indrindra ianao. Même si tu as commencé petit, tu deviendras grand. Zay nataon'Andriamanitra tamin'ny Jakoba amin'ny anara Jesosy ho ataony aminareo rehetra toka eto. Ce que Dieu a fait à Jacob, il matahotra zay zavatra mety mitranga ohatra hoe ny ara-tsim-panan'ny olona, ny famotan'ny olona, ny fanambakana ataon'ny olona, fa ny Andriamantsika mahitanao fa efa nahazodrano ianao. Et je vous dis, n'ayez pas peur des tromperies des gens ou de ce que les gens peuvent vous faire à cause de leur mauvais caractère, mais Dieu va vous bénir aujourd'hui. Dieu sait ce qu'il doit faire pour les personnes qui auront reçu la bénédiction aujourd'hui. Je déclare que Dieu va réaliser l'impossible et va le faire possible. Alléluia. Alléluia. Acclamez fort. Fa ny alony hitondrako any tsodrano lehibe ho anareo dia misafitra roa lehibe ambarako aminareo ity. Mais avant que je vous apporte la grande bénédiction, je vais vous annoncer deux choses importantes. Ny voalohany amin'izany dia ity ianao tsara. La première chose, c'est ceci, écoutez bien. Tsy maintsy mino an Jesosy sy ny famonjena nataony teo ambony hazo fijaliana ianao. Il est indispensable que tu crois à la mort de Jésus sur la croix et au salut apporté par Jésus. Araka volaza Baiboly, Jesosy no lalana ahafahan'Andriamanitra raitsy to manao hetsika eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Comme il est écrit dans la Bible, Jésus est le chemin pour que Dieu puisse agir dans la vie des êtres humains. Tsy vitany hoe mino an Jesosy fotsiny anao fa mila manana Jesosy mila manana Jesosy mitoetra ao anatinao. Il ne suffit pas que tu crois en Jésus, mais il faut que Jésus habite en toi. Rehefa tafiditra ao anatinao Jesosy dia ho Baiboly manao hoe toka ao anatinao ihany koa zany ny ray, ny zanaka, ny fanahy masina. Quand Jésus demeure en toi, il est écrit que le Père, le Fils et le Saint-Esprit demeurent aussi en toi. Ces personnes-là recevront la bénédiction et les bénédictions se réaliseront dans leur vie. Écoutez bien ces paroles. Ne vous trompez pas vous-même. Ne pense pas que tu es déjà chrétien parce que tu pries par-ci ou par-là. Il n'y a pas de mal à cela, mais écoutez bien. Sonde bien qui tu es. Est-ce que Jésus demeure en toi? Est-ce que Jésus n'est pas en dehors de ton cœur, en dehors de toi? Si Jésus est encore à l'extérieur de toi, tu es pareil à toutes les personnes ordinaires qui Quels que soient les titres et les responsabilités que tu portes dans les églises où tu te trouves, tu es comme les personnes ordinaires si Jésus ne demeure pas en toi. L'histoire de l'église de l'Odyssée confirme ces paroles.
zao no lazainy Jesosy. Voici ce que Jésus a dit. Indro mitsangana eo ambaravarana ka mandondona. Raha misy aminareo ny feko ka mampandroso ahy dia hiditra ao aminareo hiara sakafo aminareo ary anareo ato amiko. Voici, je me trouve devant la porte et je frappe. Si vous ouvrez la porte, je demeurerai en vous et je souperai avec vous. Fa naninona moa Jesosy Kristy no nandondora ny varavarana fiangonana kristiana anankiray tao Laodikia? Pourquoi est-ce que Jésus a frappé à la porte d'une église à l'Odyssée? Zany tantara zany manambara fa tsy ao anatiny Jesosy fa ety ivelany. Cette histoire raconte que Jésus n'était pas à l'intérieur, mais à l'extérieur de l'église. Ny famindrapon'Andriamanitra dia hoe te hiditra ao anatin'ny fiangonana io Jesosy fa saingy tsy miditra forcé izy. Jésus voulait entrer dans cette église, mais il ne voulait pas entrer de force. Fa manaja an'ilay olona ka dia mandondona. Mais il respecte les gens et il a frappé à la porte. Ka raha manokotra varavaran'ilay olona ary mampandroso dia miditra Jesosy. Si la personne ouvre la porte et l'accueille, Jésus entre. Fa raha ohatra ka tsy mihaino izay varavarana dodominy le olona ka ary tsy mampandroso an Jesosy dia tsy hiditra mihitsy Jesosy. Mais si la personne n'ouvre pas la porte et n'accueille pas Jésus, Jésus n'entrera pas. Fiangonana kristiana ny fiangonana tao Laodikia io a. Cette église de l'Odyssée était une église chrétienne. Soata zakatary zany mba ilazana amintsika hoe tandremo sao mamita tena, tandremo sao voafitaka. Cette histoire a été écrite pour que nous nous rendions compte et que nous nous sondons nous-mêmes pour ne pas nous tromper. Mila manana assurance tsika rehetrarehetra toka eto fa Jesosy dia efa mitoetra ao anatintsika. Nous tous qui sommes ici, nous devons avoir l'assurance que Jésus demeure en nous. Rehefa ao anatinao Jesosy, tiako milaza aminao amin'ny anara Jesosy fa nitsodrano izay ho ataoko rehefa avy eo dia ho tanteraka zato isan-jato eo amin'ny fiainanao. Si Jésus demeure en toi, la bénédiction que je vais t'adresser va se réaliser à 100% dans ta vie. Ka dia manapa-hevitra ianareo ny hanolotra fiainanareo an Jesosy. Aussi décidez de donner votre vie à Jésus. Azafady tompoko mba mendrika fanontaniana farany aho. J'aimerais vous poser une dernière question. Iza aminareo toka eto androany no tena tapa-kevitra tanteraka amin'izay. Qui d'entre vous qui êtes venu ici est vraiment décidé aujourd'hui fa amin'izao fiandohan'ny taona efatra amby roapolo amby roa arivo izao dia tena tapa-kevitra ianao fa dia hiverina amin'Andriamanitra, hitodika amin'Andriamanitra. que tu es vraiment décidé qu'en ce début d'année 2024, tu vas revenir à Dieu. Et que tu es vraiment décidé de donner une place à Jésus en toi. Qui d'entre vous qui êtes venu ici est décidé de revenir à Dieu et recevoir Jésus? Puisse prier une prière de repentance. Levez les mains. Tout le monde. Oui, je remercie Dieu si tout le monde est décidé de revenir à Dieu. Mettez la main sur votre cœur. Penchez-vous, je vais prier. À travers cette prière, Dieu aura pitié de toi. Dieu va te pardonner. Dieu va effacer tous tes péchés. Dieu va écrire ton nom dans le livre de vie. Et il va te dire que tu es son peuple qui est digne de recevoir la bénédiction. Mettez la main sur votre cœur et nous allons prier. Seigneur, nous te remercions pour le message que tu as apporté aujourd'hui. Merci de nous avoir rappelé que la bénédiction est une grande chose et de grande valeur pour nous. Merci Seigneur parce que tu nous as donné cette promesse et ces bénédictions aujourd'hui. Et au nom de Jésus,
Que toutes les personnes qui reviennent à toi aujourd'hui reçoivent la bénédiction, qu'ils aient la foi que cette bénédiction se concrétise dans leur vie. Seigneur, nous déclarons aujourd'hui que la bénédiction apportée par ton serviteur va se réaliser dans la vie de chacun d'entre nous, de chacun d'entre nous qui te recevons maintenant et qui t'accueillons dans notre cœur. Au nom de Jésus, nous prions. Amen. Aujourd'hui, cette prière va se réaliser dans votre vie. Pour remercier Dieu, nous allons acclamer fort. La deuxième chose que je vous annonce, c'est ceci. Avant que je vous apporte la bénédiction, je vais renverser au nom de Jésus toutes les barrières qui peuvent empêcher cette bénédiction de se réaliser. Sachez que depuis toujours et jusqu'à aujourd'hui, il existe encore des barrières qui s'imposent sur nos vies. Ces barrières sont de très grands problèmes pour le peuple de Dieu depuis toujours jusqu'à aujourd'hui. Je sais que ça existe vraiment. Je vais renverser ces barrières pour qu'ils s'éloignent de votre vie. Je vais vous donner un exemple. Écoutez bien. Les enfants d'Israël ont rencontré beaucoup de barrières et d'obstacles sur leur marche vers Canaan. C'est vrai qu'ils s'appuyaient toujours sur Dieu, jour et nuit, mais il y avait quand même des barrières. Et si nous n'enlevons pas ces barrières et ces obstacles, les enfants d'Israël n'arriveront pas à leur objectif. Selon ce qui est écrit dans la Bible, la mer Rouge faisait partie de ces barrières qui empêchaient les enfants d'Israël d'arriver au lieu de leur destination. Les enfants d'Israël étaient vraiment désespérés en ce temps-là. Est-ce qu'on va continuer à marcher? Mais comment? Il y a la mer devant nous. Est-ce qu'on va s'arrêter? Mais les Égyptiens sont derrière nous. Qu'est-ce que nous allons faire? Se demandaient les enfants d'Israël. Mais béni soit le Seigneur. Mais en tant que Dieu, il savait ce qu'il devait faire à son peuple. Il a dit à Moïse, son serviteur, encourage le peuple d'Israël pour qu'il continue à avancer, qu'il ne recule pas, même si la mer est devant eux. Chère Église qui assistait à ce culte, notre vie doit être de même. Quelles que soient les difficultés devant toi, ne regresse pas et ne repousse pas chemin. Mais continuez à avancer, continuez à avancer.
Car quand nous avançons, Dieu sait ce qu'il doit faire. ka rehefa nandroso zany Israely dia nanome baiko amin'ny Mosesy ny tompandriamanitra tsoto. Quand les enfants d'Israël ont avancé, Dieu a donné un ordre à Moïse. Hoy Andriamanitra tamin'ny Mosesy, ry Mosesy, alay vo eto ny tianao dia miazaka sa eny amin'ny ranomasina ka sara roa io ranomasina mena io. Il a dit à Moïse, prends ta verge et fends la mer en deux et cours vers la mer. Tsy maintsy esorinao ry Mosesy io sakana io. Il faut enlever cette barrière. Raha mino an'izany teniko zany ianao ka manao pratika dia hiaraka aminao aho hanamarina ny teny izay nambarako taminao. Si tu crois cette parole et que tu la mets en pratique, je serai avec toi et je concrétiserai cette parole dans ta vie. Dia nalay Mosesy tokoa le tena dia niazakazaka izy nakeny aloha sady nanangana ny tanany teo ambony ranomasina mena. Et Moïse a pris sa verge, il a couru vers la mer, il a tendu la main en haut. Dia akory ny zava-magaga ry havana fa toy ny eo ihany raisy valo hoy ny fomba fitentsika avy hatrany dia saraka roa ny ranomasina mena ka tonga tany maina. Et instantanément, la mer a fondu en deux et c'est devenu une terre sèche. Rava le sakana lehibe. La grande barrière a été renversée. Dia afaka nanodiny ho any amin'ilay tany Kanana ny zanak'Israely. Les enfants d'Israël pouvaient continuer leur marche vers Canaan. Dia rehefa nandendray fotoana nandendray fotoana dia hoy Baiboly manao hoe nosakana ny Amalekita ndray ny zanak'Israely tao amin'ilay tanàna tao hoe Refidima. Le temps a passé, puis la Bible dit que les Amalécites ont constitué une barrière également pour les enfants d'Israël. Ary tsy maintsy noravana ihany koa sakana io. Et il fallait également renverser cette barrière. Dia tao anatin'ny firasatsanany Mosesy sy Arona, Ora ary Josua no nentina nandravana ny sakana. Et ils ont renversé cette barrière par la collaboration de Moïse, Aaron, Hur et Josué. Ary rehefa niraisana ireo olon'Andriamanitra ireo dia rava zato isan-jato ny sakana. Quand ils ont coopéré ensemble, les barrières ont été renversées à 100%. Nga vitateo tantaran'izany tantaran'ny mpanao sakana fa hoy ihany keo ny Baiboly tena mpandiana dia voasakany mantany Jeriko ndray ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany. Mais l'histoire des barrières ne s'arrête pas là. Un peu plus loin, ils ont vu l'obstacle du mur de Jéricho. Dia very fanambola velona ny zanak'Israely tamin'izany hoe ahoana no atao satria misy manta be matevina be ny tanàna Jeriko kanefa tsy maintsy mamakivaky ny tanàna io sika voatokany amin'ilay tany Kanana. Et les enfants d'Israël étaient désespérés à nouveau. Ils ne savaient pas comment traverser Jéricho alors qu'il y avait un grand mur et qu'ils devaient traverser pour arriver à Canaan. Isaorany Andriamanitra fa nanome tena ny Josua izy hoe zao no ataonareo dia ho rava io sakana io. Nous bénissons l'Éternel car il a donné une parole à Josué de ce qu'il devait faire pour renverser cette barrière. Zany tantarako aminareo zany ny sationany ny amin'ireo mpanao sakana tamin'izany andro zany. Ce sont les exemples des barrières qui existaient en ce temps-là. Fa isaorany Andriamanitra fa dia rava mandrakariva ny sakana. Mais béni soit le Seigneur parce que les barrières ont été renversées. Mino ny tsofoky rano anareo ihany koa zany dia ho ravatsika ny mpanao sakana. Afin que je vous apporte la grande bénédiction, nous allons également renverser toutes les barrières. Na inona karazana sakana misy ny fiainanao mino riavana fa ho rava izany. Quelles que soient les barrières qui existent dans ta vie, crois que cela va être détruit. Na inona heriny ho rava izany. Quelles que soient les puissances, ça va être démoli. Amin'ny alalan'ny vavaka izay ataoko anareo no atokan'ny mpanao sakana hiala eo anoloanareo. À travers la prière que je vais faire pour vous, les barrières vont être renversées dans votre vie. Dia aoriana fandravana sakana dia hoentiko ilay tsodrano lehibe natao anareo. Après cela, je vais apporter la grande bénédiction qui s'adresse à vous. Voavita ny tsodrano dia mino ianareo fa izay nataon'Andriamanitra tamin'ny Jakoba dia ho ataon'Andriamanitra amintsika rehetra tompoko. Juste après la bénédiction, croyez que ce que Dieu a fait à Jacob, il le fera aussi pour vous. Araky ny nambarako taminareo hoe naomby be Jakoba ary notain'Andriamanitra be dia ho arak'izany akeo ny fiainantsika amin'ity taona 2024 ity.
Comme je vous ai dit, Jacob a eu beaucoup de succès et de bénédictions. Il en sera de même pour vous en cette année 2024. andao aversika vakina lay teny novakina terialoha Genesis toko fa sivy amby efapolo andiny faina amby roapolo. Allons lire à nouveau le livre de Genèse, chapitre 49, verset 26. Ny voalaza amin'ny boky io dia hoe ny tsodranin'ny rainao dia mihoatra lavitra no ny tsodranin'ireo razambenao. Ce qui est écrit, c'est que les bénédictions de ton père s'élèvent au-dessus des bénédictions de mes pères. Androany zany tsodrano zay entiko anareo dia ho tsapanareo hoe tena lehibe lavitra no izay tsodrano efa heninareo tany aloha tany. Vous allez vraiment expérimenter que la bénédiction que vous allez recevoir aujourd'hui ira vraiment au-delà de toutes les bénédictions que vous avez déjà reçues auparavant. Satria mino isika dia ataoko niteka fara zay mafy dia mafy. Parce que nous croyons, acclamons fort. Akopy masitsika rehetra azy. Fermez les yeux. Akopy masitsika rehetra. Fermez les yeux. Ahondreny lohanao. Penchez votre tête. Hivavaka ho anareo aho. Je vais prier pour vous. Ianareo ihany koa hivavaka androany. Vous allez aussi prier aujourd'hui. Ny tombavakantsika rehetra dia hoe hisaotra an'Andriamanitra no ty androany ity andro ray lehibe natokan'Andriamanitra hanamarinana ny tsodrano zay natao mpanompon'Andriamanitra zay atao mpanompon'Andriamanitra ho anareo. Nous allons prier et remercier Dieu pour le jour d'aujourd'hui qui est un grand jour où le serviteur de Dieu va apporter la bénédiction. Ndao ary hivavakantsika rehetra zao hivavako anareo ianareo hisaotra an'Andriamanitra no ty fotoan-dehibe androany ity. Allons prier. Je vais prier pour vous et vous allez remercier Dieu pour le jour d'aujourd'hui. Samy mivavaka. Tena vavaka torapo ha. Na ianareo eto, na ianareo any Pitipale, na ianareo any amin'ny tanàna tokantrano misy anareo any. Priez vraiment de tout votre cœur. Vous qui êtes au Petit Palais ou dans la grande salle, vous également qui suivez le culte en ligne, priez de tout votre cœur. Tena loary mihitsy ao anatin'ny fonao ho fisaoranao an'Andriamanitra. Prie de tout ton cœur pour rendre grâce à Dieu. Azonao atao ny mitsakana, azonao atao mipetraka, raha afaka mandohalika anao dia afaka mandohalika ihany koa. Tu peux te lever, tu peux t'asseoir, tu peux aussi t'agenouiller si c'est possible. Alokana fotoana lavalava sika afatsika miaraka mivavaka fa andro ray lehibe ty androandroany ity. Nous allons consacrer du temps pour prier parce que ce jour-ci est un grand jour. Samy miara mivavaka alefa. Priez, que chacun d'entre nous prie. Samy mivavaka tompoko, raha ny amarotsika eto dia azo lazaina hoe faible be zany hery atsika mivavaka amin'Andriamanitra izany. Priez de tout votre cœur et de toute votre force. Mivavaka aminao Andriamanitra ray malalo. Ho amin'ny olona rehetra toka eto any famindramponao. Ho amin'ny olona rehetra toka eto any ny herin'ny fitiavanao. Ka na iza izay no miaraka mivavaka ty androandroany ity dia hoenonao mivavaka ataonay. Hoenonao mivavaka ataonay ary ho ataonao tanteraka izany. Samy mivavaka ihany. Que chacun d'entre nous continue à prier. Afaka mitsangana ianao iaho, afaka mipetraka, kanefa ihany koa afaka mandohalika, na ianareo eto, na ianareo any tokantrano any. Comme je disais tout à l'heure, vous pouvez vous lever, vous pouvez vous asseoir, vous pouvez aussi vous agenouiller.
asandrato avy dia avo feonao ry avanao Élevez vos voix vers le Seigneur. fahasoavana lehibe nefa voman'Andriamanitra ho antsika amin'ny alala tsodrano atao mpanompony. Dieu a préparé une grande grâce pour chacun de nous à travers la bénédiction de son serviteur. asandrato avy dia avo ny feonao. Élève ta voix plus fort. Izany vavakantsika tompoko. Continuez à prier. Continuez à prier. fatsapana ananako ity a mila miomana tsara isika melolona tsodrano lehibe. Je sens que nous devons bien nous préparer avant la grande bénédiction. efa nanomana antsika Andriamanitra tamin'ny alalan'ny afatra izay namara teo. Dieu nous a déjà préparés à travers le message qui a été annoncé. ary manomana antsika ny ray izy amin'ny alalan'izao vavaka iarahantsika manatanteraka izao. Il nous prépare encore à travers la prière que nous faisons maintenant. rehefa tsara fiomanana ianao dia ho hitanao ny herin'Andriamanitra fa ho tanteraka aminao ny tsodrano izay entinay mpanompon'Andriamanitra. Si tu es bien préparé, tu verras que la bénédiction que le serviteur de Dieu va apporter va se réaliser dans ta vie. raha mbola misy mafino zany ny vavaka ataonao ataovy tompoko. Si vous pouvez prier plus fort, continuez plus fort. mino fa nazava taminao ny tantaran'i Jakoba teo. Je crois que tu as compris l'histoire de Jacob. na iza ratsy toetra ratsy saina anakana zavatsona tao an'i Jakoba tsy misy masakana rehefa nahazo tsodrano izy. Quelles que soient les personnes de mauvais caractère qui veulent t'empêcher de recevoir ta bénédiction, il ne pourra pas t'en empêcher, il ne pourra pas te faire du mal, parce que tu recevras la bénédiction aujourd'hui. tahaka ny tondran'Andriamanitra Jakoba no hitondran'Andriamanitra antsika rehetra toka eto amin'ny andro androany ity. Dieu va nous conduire comme il a conduit Jacob. ho amarin'Andriamanitra zany raha mino anao. Dieu va confirmer ses paroles si tu y crois. ka dia ataovy ihany ny vavaka ho fiomanantsika melolona itsodrano lehibe. Continuez de prier pour vous préparer avant la grande bénédiction. toy izany ny vavaka. Priez encore, priez encore. reo mpitaritra fiderana angatana mba hitsangana atao aoriana. Que le groupe de louanges nous rejoigne. dia mangina indray isika tompoko. Maintenant, nous gardons le silence. tsy misy vavaka Que personne ne prie. fa mbola apetrao eo amin'ny fonao ihany ny tananao. Mets ta main sur le cœur. na iza ianareo toka eto dia apetrao eo amin'ny fonao tananao. Chaque personne qui est venue ici, mets ta main sur ton cœur. ho ravako amin'ny anaran'i Jesosy reo mpanao sakana. Je vais renverser au nom de Jésus les barrières. ary tsy maintsy hiala mpanao sakana. Ces barrières seront renversées au nom de Jésus. Andriamanitra omba tahaka ny nombany amin'ny sesy. Dieu est avec moi comme il était avec Moïse. ho anareo mpanompon'Andriamanitra toka eto ka matsapa fa tsy mety ara mandroso ny asa ho ravana ny sakana vita ny fandravana sakana tsofoky rano anareo dia matoky fa izy fifazavana lehibe eo amin'ny tanàna anaovanareo asa. Vous tous qui êtes serviteurs de Dieu, si vous avez expérimenté des échecs successifs dans votre travail, croyez que lorsque vous recevrez la bénédiction, l'œuvre de Dieu sera bénie là où vous êtes. ho antsika rehetra manaraka izao fitoam-pivavana izao na inona zavatra ratsy natreanao hatramin'izay matoky fa ho ravana mpanao sakana dia io va tantaram-piainanao. Pour nous tous qui sommes ici,
Quelles que soient les difficultés que vous avez rencontrées depuis, croyez que lorsque je vous donnerai la bénédiction et que je vais briser les barrières, cela va être vraiment brisé. raha mijory eto anatrehonareo aka mitondra zany fanentanana zany sanatria ka bavara ny tenako fa tena milaza marina aminareo aho fa hiaso fianareo Andriamanitra. Si je suis ici devant vous pour vous dire ces paroles, c'est pour confirmer que Dieu va vraiment agir dans votre vie. Matoke fa hiasa Andriamanitra. Croyez et ayez confiance, Dieu va agir. Mangina ry isika apetrao eo amin'ny fonao ihany anefa ny tananao. Gardez le silence et mettez la main sur votre cœur. Mamindra-fo amin'ny olona rehetra anao ry Andriamanitra io. Seigneur, aie pitié de nous. Avy alao ny heliky ny olona tsiraray avy tonga eto. Pardonne les péchés de chaque personne qui sont ici. Amin'ny alalan'izao vavaka ataoko izao dia vonjenao ho afaka amin'ireo sakana ny olona rehetra. À travers la prière que je porte ici, tu délivres toutes ces personnes des barrières et des obstacles dans leur vie. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy efa ny Nazareta. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mandidy anao ry fanaratsy mpanao sakana miala. Je commande aux esprits mauvais qui font les barrières, partez. Zao dia zao ihany miala amin'ny tenan'ilay olona ireo. À l'instant même, quittez les corps. Miala any amin'ny tokantrano misy azy any ny mpanao sakana. Quittez les foyers. Miala any amin'ny asa fivelomany ny mpanao sakana. Quittez leurs finances. Zay rehetra mpanao sakana dia mika feo mahery ary miaraka mandeha daholo. Criez et partez. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Partez au nom de Jésus. Amin'ny anaran'i Jesosy miala faingana. Partez au nom de Jésus. Amin'ny anaran'i Jesosy miala faingana mpanao sakana. Au nom de Jésus, partez à l'instant même. Avy alao izy andeha. Laissez-les partir. Avy alao ny mpanao sakana hiala. Laissez-les partir. Isanteheninao miokotra mihitsy avy ao anatinao ao. Tu vas expérimenter quelque chose qui va sortir de toi. Ho fotena amin'ny mpanao sakana avokoa isika rehetra tonga eto androany. Tu vas être délivré des créateurs de barrières. Minoa zany ianao ry havana. Croyez cela, bien-aimés. Mangina ihany tsika. Gardez le silence. Amin'ny karazany fomba ialan'ny fanaratsy mpanao sakana eo aminareo. Les esprits mauvais vont sortir de différentes manières. Sasany aminareo andre zavatra miala vao anaty mihitsy. Certains d'entre vous sentiront quelque chose qui sortira de votre corps. Sasany aminareo andre le fanaratsy hika mabe dia hiala ao anatinareo. Certains d'entre vous vont entendre les esprits mauvais crier et quitter votre corps. Zay fomba fialany fa androany tsy maintsy miala fanampanao sakana. Peu importe la façon dont ils sortent, mais aujourd'hui, ils doivent sortir. Reso fanafana. Recevez la délivrance. Reso fanafana. Recevez la délivrance. Reso fanafana. Recevez la délivrance. Famedika ny utain'Andriamanitra ty fiangonana ity. Cette église est digne d'être bénie par Dieu. Ianareo any tokantrano ihany koa reso fanafana. Vous qui êtes à la maison, recevez la délivrance. Medika no vonjena ianareo. Vous êtes sauvés. Spécial ho antsika ty taona efatra amby roapolo amby roa arivo ity. Cette année 2024 est une année spéciale pour chacun d'entre nous. Andriamanitra reny malalo. Seigneur, notre Père, lehibe ny fitiavanao aty fiangonana ity. tu aimes cette église d'un grand amour. Lehibe ny fitiavanao anay rehetra. Tu nous aimes d'un amour très grand. Ka dia vonjenao afaka misakana ny tsiraray avy. Et tu nous délivres des barrières et des limitations. Ary androany ny rehetra ataonao medika andrailay fatatarany tsodrano lehibe. Et aujourd'hui, tu nous rends chacun d'entre nous digne de recevoir la grande bénédiction. Misaotra Andriamanitra. Merci Seigneur. Misaotra Andriamanitra. Merci Seigneur. Terena mandrakizay ny anaranao. Que ton nom soit glorifié. Terena mandrakizay ny anaranao. Que ton nom soit glorifié dans tous les siècles. Dia mbola mangina ihany isika. Nous gardons encore le silence. Mbola hotoizako ny vavako anareo. Je vais continuer à prier pour vous. Andriamanitra, Seigneur, mbola mangataka aminao hatrany hatrany ao. je te demande encore mba hanomezanao famindrapo ho an'ny rehetra. que tu aies pitié de chacun d'entre nous Ka ny tsodrano zay ataoko rehefa avy eo.
et que la bénédiction que je vais prononcer tout à l'heure hotanteraka amin'ny olona rehetra toka eto se réalise dans la vie de chaque personne. eny hatramin'ireo olona izay manaraka ny fotoam-pivavana en ligne Oui, même les personnes qui sont en ligne, dia tsapa fahatanterany tsodrano izay ho ataoko ils vont expérimenter la réalisation de cette bénédiction. misaotra andriamanitra tsy toa Merci Seigneur Tout-Puissant. mame voninahitra anao zahay Nous te rendons la gloire amin'ny anaran'i jesosy au nom de Jésus. amin'ny anaran'i jesosy Au nom de Jésus. amin'ny anaran'i jesosy Au nom de Jésus. misaotra andriamanitra Merci Seigneur. halleluia Alléluia. amen Amen. dia zao a andro mafana ny andro androany Le jour d'aujourd'hui est un jour de joie. misy fomba fiteny malagasy zay tsy haiko mo fomba fantokiany azy amin'ny teny frantsay fa hoe aza mandihy tsy afatavony azavoariko zay mahasaho fahazahoanao azy ary Aujourd'hui est vraiment un jour de joie pour chacun d'entre nous. aza mandihy tsy afatavony zany hoe raha ny fomba fijery malagasy zany aoka aloha tsy hoe falibe anao fa teraka somatsara fa dinio tsara hoe efa niala vety tavony sa tsy mbola niala inona miplacenta moa za sa ino zany eo anaty ao zaiko dokotera mahay an'izay fa za moa tsy mahay dia raha tsy miala io tsy tokony faly anao teraka somatsara fa rehefa miala io dia afaka miravoravo anao zay ny dikan'le teny. Donc aujourd'hui, nous devons vraiment être dans une très grande joie. Et il y a une expression en malgache qui dit que ne te réjouis pas si le placenta n'est pas sorti de toi. Ça veut dire que tu dois attendre que ce soit sorti. C'est là que tu te réjouis vraiment. fa isika toka eto na dia tsy mbola nalefaka raha le tsodrano dia mino fa ho tanteraka amintsika zany dia isika. Mais nous, même si nous n'avons pas encore reçu la bénédiction, nous croyons déjà avant d'avoir reçu la bénédiction. vonina ho amin'izany ianareo ato e Nangatanambeky taty fiderana ndraika dia fiderana tena hoe andihiza hifaliny satria andreny tsodrano betsika rehefa avy eo. Nous allons nous réjouir, chanter et danser parce que nous allons recevoir la grande bénédiction tout à l'heure. Vonina tsara daholo ianareo a. Est-ce que vous avez fait? Areto madinidinika reto vonina tsara atao azy alefa anao iranankiray sika dia roso amfanaro manaraka rehefa avy eo. Nous allons faire un chant et continuer le culte. Aïe, je vais te dire, ça va, ce soir-ci.
kamafoan'ny tompo isika to. Acclamons le Seigneur. Marka Reçu une avance. izao no ataontsika. Et voici ce que nous allons faire donc. Hitsinjaka tsy miaraka amin'ny. Ce que nous allons faire, c'est que nous allons bouger, nous allons suivre le rythme des cymbales. Dia ny tena lokony tsy vavatsika manao hoe misaotra, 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 alefa misaotra, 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 mikiodina, misaotra, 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 misaotra. Tenez le calculé, oh la avance, ça y est. Dis à ton voisin, ce n'est juste une avance. Ah, ça n'y a un gros. Et nous entrons vraiment dans le cœur de cette cérémonie. Pour que nous puissions apporter l'offrande de reconnaissance Il a demandé sa nourriture favorite. Dia amin'izao fotoana izao a, dia izao ny fandaminana. Rehefa manasika mpino rehetra tonga eto, solo tena ny mpino faritra. Et voici le protocole que nous allons suivre lorsque nous allons apporter cette offrande de reconnaissance. Tous les représentants dia izao ny fandaminana. Voici comment nous allons procéder. Dia efa misy arina miloko beze tahaka izao. À chaque section où nous serons, nous avons les corbeilles beiges pour venir déposer ces offrandes. Dia nareo eny ambony eny zany a, mamonjy anio a, manome le ampy zay vokatry ny fonao. Et nous tous qui sommes dans les gradins, dans les hauteurs, nous allons apporter cette offrande. Amen. Amen. Dia manaraka izany isika eto ambany eto kosa. Et nous tous qui sommes sur le terrain en plein air ici, dia ny solo tena mipino avy any amin'ny faritra aloha no mitondra ny ampy voalohany. les représentants venant des régions viendront en premier déposer leur offrande. Mitondra ny plaky malefy azy hoe ohatra lefy avy any Ambatondrazaka. Ils viendront en groupe selon leur provenance distinctive, par exemple le rite de Réfi Ambatondrazaka. Dia milahatra zany a amin'ny sisiny andrefaniny dia avany zany a makaty a manatitra ianareo a solo tenany mpino avy any amin'ny faritra. Olha isika mpino rehetra avy eto Antananarivo. Donc tous les groupes qui viennent des régions et des provinces, vous allez aller en Et donc vous allez faire le tour pour venir déposer devant avant de rejoindre votre place.
Lorsque tous les représentants venant des régions auront terminé leur tour, ça sera à nous qui sommes d'ici de venir ensuite. Et pour nous tous qui sommes dans les sections supérieures, nous pouvons tout de suite le faire immédiatement. Et avant de commencer, donc, Pastera lehibe amin'ny faritra Sava, izy mitondra manokana ny amin'ny fanentanana fa miay dia fandaminana ny amin'ny anaterantsika miampy. Dia ho an'ny fanantenana ny ampy dia mandihiza ianao indrindra itsika eto amin'ity faritra ambany ity. Et maintenant, nous allons accueillir chaleureusement le pasteur Falsulant Rassomanen qui va nous conduire dans cette... Amen. Amen. Raisika amin'ny pity hafatanana pastera Rassomanen Falsulanto lehibe amin'ny faritra Sava mandray anao tokoa. Nous vous accueillons, pasteur Lam. Alléluia. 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 Ny voalohanteny dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako. Premièrement, je vous salue au nom de Jésus. Dia miaraba indrindraindrindra ihany koa ny ray aman-dreny lehibe tsisa fa pasteur Randriana Ivravelona Adolphe Mivady miaraka amin'ny zanany, ny vinantony, ny zafikeliny sy ny tarana fianakaviany rehetra tonga somatsara eto amin'ity toerana ity zany. Et je salue aussi notre pasteur qui est notre parent, pasteur Adolphe, madame Daniel, ainsi que toute sa famille. Dia za tena mino fa ty taona 2024 ity dia tena ho taona tsara indrindra ho anao. Et moi, j'ai vraiment la foi que cette année 2024, ce sera la meilleure année de toutes. Raha fahinoko ny torotenin'ny pasteur ray aman-dreny teo ny tsodrano zay ambarany dia hitondra fiainana ho antsika, hitondra fanovana eo amin'ny fiainantsika. Et si j'ai bien reçu la parole de Dieu que pasteur Adolphe a annoncé tout à l'heure, la parole est vraiment une vie. Et ce sera une vie pour nous. Dia hozy izy aho hoe tsy ho adininao mihitsy ty taona 2024 ity fa anao zavatra goavana be ho anao zay manao amainina mafy Andriamanitra. Et cette année 2024 sera une année inoubliable parce que Dieu va faire de grandes choses pour toi. Zavatra kely mo fizarana kely meko atsika alohan'ny hitsofana rano atsika, hitsofana ray aman-dreny rano atsika. Avant de recevoir la bénédiction, je vais vous partager une petite chose. Ao amin'ny Osea 2:24 dia misy tenin'Andriamanitra milaza manao hoe fampaminany no nentin'i Jehova nitondra ny zanak'Israely nivoaka ny tany Égypte. Il y a un verset dans Osée, chapitre 12, verset 14, qui dit que Israël a été sorti grâce à un prophète. Ary nambarany ihany koa manao hoe mpaminany no nentin'ny azy. Et Israël a été mis en garde grâce à un prophète. Zany hoe Andriamanitra zany rehefa hitany olona na nanatra ny fiainan'ny olona na no zava-dehibe eo amin'ny olony dia olona nomen'Andriamanitra. Quand Dieu veut agir sur son peuple, quand Dieu veut faire quelque chose, il utilise une personne. Ny mpaminany zay ndresany Osea eto dia tsy iza fa Mosesy. Le prophète dans Osée parlait, c'était le prophète Moïse. Mosesy zany tamin'ny alalan'i Mosesy no nentin'Andriamanitra nanafahana ny zanak'Israely tamin'ny fanandevozana zay efa mahatratra 700 taona. Quand Israël a été esclave pendant 340 ans, c'est à travers le prophète Moïse que Dieu les a libérés. Tamin'ny alalan'i Mosesy ihany koa no nanafahan'Andriamanitra azy tamin'ny fahoriana mafy zay ny areta nandritra ny taona maro.
C'est aussi grâce à Moïse que Dieu a libéré le peuple d'Israël pendant leur esclavage. Ary ihany koa tamin'ny alala Mosesy nafahany azy zany hoe niaro azy tamin'ireo lozy mandrapatonga tany amin'ny tany Kanana dia nikarakara sy ny zanak'Israëly foana Andriamanitra. Et c'est aussi grâce à Moïse que Dieu a pu protéger le peuple d'Israël qui allait depuis l'Égypte vers Canaan. Za zany te hanambara fa ny mpanompon'Andriamanitra dia tena fitahiana lehibe omen'Andriamanitra ho an'ny olona. Je veux vous dire aujourd'hui que le serviteur de Dieu est vraiment une bénédiction pour nous, peuple de Dieu. Tena fanomezana sarobidy ho antsika ny mpanompon'Andriamanitra. C'est un cadeau très important venant de Dieu. Firy amintsika ny mahatsapa fa fitahiana lehibe ho antsika ny ray aman-dreny be antsika dia pasteur Randrianay Ravelona Adolphe mivandy. Combien d'entre nous croient que Pasteur Adolphe est vraiment une bénédiction pour nous? Acclamez le Seigneur pour cela. Za manokana dia tena nahatsapa tao anatin'ny 3 taona mahery ny arahako taminazy mivady fa dia tena tsapako hoe tena fitahiana ho hatramin'izao fitahiana ho ny fiarahako amin'izy mivady ireo sy ray aman-dreny. Moi, personnellement, ça fait depuis 30 ans que je sers Dieu avec ces serviteurs de Dieu et je suis vraiment convaincue qu'ils sont une bénédiction qui vient de Dieu. Ka rehefa niantso pasteur Adolphe hoe raha afaka pasteur lanty dia tongava ty Antananarivo fa misy tsodrano lehibe ataoko amin'ny palais des sports. Et quand Pasteur Adolphe m'a appelé de venir ici à Tana pour recevoir la bénédiction, dia nabetsaka ary ny fahasarotana dia hoy za tamin'ny vadiko hoe tsy maintsy mandeha isika fa fitahiana lehibe ho antsika ireo ray aman-dreny ireo. Et j'ai tout de suite dit à ma femme, il faut qu'on fasse tous les moyens pour venir à Antananarivo parce que c'est une vraie bénédiction pour nous. Ka ozy izy aho hoe tena fanomezana sarobidy ho antsika rehetra ny fisiany reto mpanompon'Andriamanitra ray aman-dreny reto. Donc je vous dis aujourd'hui que l'existence de serviteurs de Dieu ici aujourd'hui est un cadeau précieux pour nous. Androany nefa ny amafisiko amintsika dia izao mila mahay mandray tsara ny fanomezana sarobidy izay nomen'Andriamanitra antsika isika. Et aujourd'hui, je veux vous dire, il faut savoir bien recevoir ce cadeau précieux qui vient de Dieu. Jesosy mantsy ny teny manao hoe zay rehetra nandray anareo dia mandray ary zay nandray dia mandray zay naniraka. Jésus a dit dans la Bible que ceux qui vous reçoivent me reçoivent aussi. Ary zay nandray dia mandray zay naniraka. Et ceux qui me reçoivent reçoivent aussi celui que j'ai dit d'aller. Dia hoy ihany koa izy manao hoe zay rehetra mandray mpaminany satria mpaminany izy dia andray ny valim-pitiany mpaminany. Et Jésus aussi a dit que celui qui reçoit le prophète recevra une bénédiction venant de Dieu. Ary zay mandray olo marina satria olo marina izy dia andray ny valim-pitian'ny olo marina. Et ceux qui reçoivent des hommes justes recevra aussi la bénédiction venant des hommes justes. Raha fijereko ny tenin'Andriamanitra zany dia miankina amin'ny fahaizantsika mandray, fahaizantsika mananja le mpanompon'Andriamanitra fanomezana sarobidy no atonga ny fitahiana eo amin'ny fiainantsika. Si j'ai bien compris la parole de Dieu, on sera rémunéré par rapport à notre façon de recevoir le serviteur de Dieu, par rapport à la façon que nous honorons le serviteur de Dieu. Ka hoy izy aho hoe aza raisina tahaka ny mahazatra ireo mpanompon'Andriamanitra ireo fa tena lehilahin'Andriamanitra marina, tena vehivavin'Andriamanitra marina, manana ny hery sy ny osotry ny fanahy masina. Je vous dis alors aujourd'hui, ne recevons pas le serviteur de Dieu comme une habitude, mais c'est vraiment un homme de Dieu, c'est vraiment une femme de Dieu. Ils ont la bénédiction qui vient de Dieu. Jesosy mantsy rehefa tonga tany amin'ny taniny dia tsy ampy ny fanajana azy dia tsy afaka nanao asa lehibe tao izy. Quand Jésus était venu dans sa ville natale, il ne pouvait rien faire parce que les hommes qui venaient de là-bas ne l'honoraient pas comme il se doit. Dia izao ny tenin' Jesosy hoe tsy misy mpaminany tsy hajaina raha tsy eo amin'ny taniny sy ny havany ary ny fianakaviany ihany. Et Jésus a dit que les prophètes ne sont pas honorés dans leur ville natale. Tianao ve handray fitahiana lehibe amin'ity 2024 ity e?
Est-ce que vous voulez recevoir une grande bénédiction pour cette année de 2024? Dis Amen très fort. Allora isika amin'ny fomba ampanajana ilay mpanompon'Andriamanitra ray aman-drenitsika. Maintenant, nous allons recevoir le serviteur de Dieu avec très grand respect et honneur. Anisan'ny fanajana tokony ataontsika dia fanolorana fanomezana manandanja sy sarobidy ho an'ireo ray aman-drenireo. Et pour montrer que nous nous honorons, nous allons donner l'offrande très spéciale. Mamela kely itelen'ity tantara foity, hein? Laissez-moi vous raconter une courte histoire. Nisy vehivavy tao a Sonema, Sonemita mpanan-karena. Il y avait une femme sonémite très riche. Rehefa nahitany Elisa nandalo teo amin'ny toerana nisy azy izy, hein? Quand elle a vu Élisée passer chez elle, dia naneriny Elisa izy mba hisakafo ao an-tokantrano. et elle a insisté pour que Élisée dîne chez elle. Fa tsy nionina tamin'izay ilay vehivavy. Mais elle ne s'est pas contentée avec cela. Fa hita ny fahalelàn'Andriamanitra sady masina Elisa. Mais elle a vu que Élisée était vraiment un homme de Dieu et un homme saint. Dia nanapa-kevitra izy hoe andeha hanamboarako trano amin'ny efitrano ambony Elisa. Elle a alors décidé de préparer une chambre pour Élisée. Dia asiana fandriana ao, asiana latambatra, asiana seza, asiana fanaovan-jiro. Et elle va mettre un lit, une table et aussi une lampe. Ka rehefa tonga Elisa dia ao no mipetraka. Et quand Élisée va passer, il va habiter dans cette chambre. Rehefa ny zavatra hita tamin'ity vehivavy ity zany, On a vu avec cette femme nitombo tamin'ny fanajana ny mpanompon'Andriamanitra izy. que cette femme a vraiment honoré le serviteur de Dieu. Nanomboka tamin'ny fanomezana sakafo. Elle lui a donné à manger, Fa niafara tamin'ny fanamboarana trano izay nandaniana vola. mais aussi elle a consacré une chambre entière pour le Nanomana ny prophète. fitaovana rehetra andraisana amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Elle a vraiment dépensé beaucoup pour le serviteur de Dieu. Ka rehefa niala teo Elisa, Et quand Élisée partait de chez elle, dia niteny Elisa manao hoe satria tsy nananjanaka io vehivavy io. Dia hoy izy Elisa manao hoe raha mby amin'ny taona toy izao dia hitrotro zazalahy ianao. parce que la femme, elle ne pouvait pas enfanter, et Élisée a prophétisé sur elle que l'année prochaine, tu vas enfanter. Satria zany tena niriny mafy izy mpanan-karena fa tsy nananjanaka. Parce que la femme, elle était riche, mais ce qu'elle désirait le plus, c'est de pouvoir avoir un enfant. Ka androany ary tsika dia zao anomana fanomezana sarobidy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra isika. Aujourd'hui, alors, je vous invite à vraiment préparer une offrande très importante pour le serviteur de Atovy Dieu. amin'ny fonao rehetra, Je veux que vous le fassiez de tout votre cœur. satria alohan'ny jeren'Andriamanitra ny fanomezana ataonao, Parce que avant que Dieu regarde à ton offrande, dia ny fonao aloha ny jereny voalohany. il regarde d'abord à ton cœur. Tena tia ve ianao? Est-ce que tu aimes vraiment le serviteur manaja de ve Dieu? ianao? Est-ce que tu honores vraiment Tena le mino serviteur ve de ianao? Dieu? Est-ce que tu crois Ho vraiment? voakasika ny Andriamanitra ao, Dieu va être touché raha manome fanomezana amin'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra ianao. si tu vas donner de tout ton cœur. Andriamanitra ne hitantsika rehetra. Puisse Dieu nous bénir. Andriamanitra ne hitanao. Puisse Dieu te bénir. Amafisika any hoe ho taona hafa kely ho anao ty taona efatra amby roapolo sy roa arivo ty. Je le confirme encore, cette année 2024 sera une année très spéciale pour Tsy toi. adononao mandrakizay ane ty taona efatra amby roapolo sy roa arivo ty. Et tu ne vas jamais oublier cette année 2024. Satria anao zavatra mbola tsy vitanao hatramin'izay ianao a. Parce que tu vas accomplir des choses que tu n'as pas réussi à Zay faire zavatra tsy avant. nitsangana hatramin'izay a dia hitsangana amin'ity taona ity. Toutes les choses qui étaient mortes reviendront à la vie cette année. Ho tahin'Andriamanitra ny antsika rehetra tompoko. Puisse Dieu nous bénir. Amen. dia manaritra ampifaliana ny hanim-pia sy ny fanomezana izany. Dia aoriana an'izay a manaraka daholo tsika afanendrifanany a dia makaty dia mivelona makany. Dia isika ry any kosa ery ambony ery dia manatitra ianareo eny izany. Et cette chorégraphie sera le top donné à toutes les équipes venant des régions pour apporter cette offrande très spéciale. Et par la suite, nous tous, nous pourrons aussi le faire également. Lasary vao manomboka zany a ny diany zareo rehetra sy ny zava-maneno
dia mitsangana isika rehefa vita izay a ka mbola mitohy manana dizy a dia toiziny faratsy manana izy a dia toiziny zava-maneno miaraka amin'ny bidera avany ampasamana misaotra tompoko mitehaka ho an'andriamanitra dia vonona daholo ary amin'izao fotoana zao. Et nous poursuivons donc avec les chorégraphies et les louanges et adorations qui suivront. Jehovah El Shaddai, manju som keti, zambakan sana nyaf. Saya nawa tomat sesusi, numa piava kai, aminya fe, fazana nyam, sana kapandu pan fanta kande, malala nyam, apa karne uya lupa. Avitante majusa tika rasa ara tika teka tuko sai ara tika teka ro sutela valem fata Mafne teka tuko sai manjutsaka sika sady mandeha sady manjutsaka sika efasa sika eny ambony any defa misy an'le alina koa eny a defa afaka mihetsika sika eny ambony satria zareo avy any faritra mety ambany dia alefa tsika aloha. Afaka miteka ve tsika manaraka an'izay rehetra dintiny zany evy zany e alefa rehefi alatsinay baka lasary a nareo avelia tsika vetia sady lasa tsika nareo avary miany amin'ny festivaly any tonga dia efa manome koa nareo avany a lasa nareo avary tompo aza variana fa tonga dia ataovy ihany koa ny fanaterany ampy. Nous tous qui sommes dans les gradins en hauteur, nous pouvons tout de suite commencer à déposer les offrandes au niveau des corbeilles placées à côté des entrées. Tsy manome fanomezana ohatsika aty amin'ny faritra amin'ny tsimbaty dia afaka rehefa manome koa fanomezana anao. Alefa zany a ny lefi akazo be zany zareo lefi akazo be
Et nous apercevons la délégation d'Akazé. Anda, Vicky, Akazé. Lasa amin'izay zany a rehefa vita ny faritra dia lasa izay tsika ny milana lefanany a miainga daoly amin'izay tsika tokoto miainga n'izay tsika vany amin'ny faritra lefanany etiny a makaty zany a manaritra ny ampia ety aloha aty tonga dia miainga tsika lasa zany tompo lasa tonga dia miainga tsika. Et nous vous invitons tous maintenant à procéder à la remise des enveloppes d'offrandes spéciales et de reconnaissance. Satria andray tsodrany lehibe ianao a tsy atao mpanomponya izany. Angana tokoto. Aty amin'ilana aty tompoko misy amina dia afaka mandrotsakatsy tsika tompo afaka mandrotsakatsy a isika dia verina maka aloha mba mifandamina kely an'izay afaka makaty amin'ny ampovoany dia makety zany tsika dia verina makary zay zay. Tsika vaty an'le valatra tsika vaty amin'ny tsy mba afaka makaty amin'ny ampovoany aty dia manaritra ato amin'ny ilana atsinazy dia miverina mihitsy. Yeah.
mpale ihany koa dia mameza tahaka an'izany ianao a araka ny fandamina rehetra izay misy eto amin'ny grand palais. Ny sécurité rehetra izay mandraikitra ny eny ambony eny a ame fahafatazana le ampy dia ohatra tonga dia raisinareo sécurité taka ny fanatazana maratra ny fanatazana le ampy fa na taraiky be zany misaotra tonga ho anareo sécurité rehetra eny ambony eny a dia ohatra tondra le arina dia tatazana ohatra fanatitra tompoko le ampia satria somary taraiky ny noho ny toerana somary tely izany misaotra tonga. Ilazana dokotera fa misy mitady anao fa misy manampy dia ilazana zany dokotera mba hivoaka fa kedavina ianao satria misy raha. Atsakana hoe tana izay mbola tsy tonga eny aminy le sibika fanatazana ny ampy ho antsika indrindra ho antsika aty amin'ny tohatra aty amin'inona ny havanana sy ny amibe. Atsakana hoe tanana manangatana jere tsara reny sécurité jere tsara sécurité reny a ka zay mbola nanangatana ndreny zany dia mbola tsy tonga eny aminy amin'ny sibika fanatazana ny ampy. Teka mahafantompotsika famesantsika voninahitra azy
Ianary tompoko misaotra ny tompontsika ny amin'izay rehetrarehetra izay a misaotra anao ihany koa ny amin'ny fanomezana fa sady voarain'Andriamanitra zany a no voarain'ny mpanompon'Andriamanitra. Et nous vous remercions encore pour avoir participé chaleureusement à tout le programme jusqu'ici. Et nous vous remercions également de tout cœur d'avoir coopéré pour l'organisation établie tout à l'heure et notamment pour venir apporter l'offrande spéciale prévue maintenant. Acclamons le Seigneur. Manarak'izay a dia manasa ny pasteur lehibe amin'ny faritra sy ny solotena ny fiangonana eto Antananarivo tompoko. Manasa atsika Et maintenant, nous invitons les pasteurs, les coordonnateurs de zone des églises Réfi dans les régions et sur Tana. Manasa daholo izany tompoko hiakatra ety isa. Miakatra ny pasteur lehibe amin'ny mpandrindran'ny faritra ny solotena pasteur rehetra eto Antananarivo. Nous invitons tous les pasteurs et tous les pasteurs des régions et coordonnateurs de régions à venir maintenant. Iza tamintsika zao mbola tsy navitany ampy atsangano ny tanana, atsangano ny tanana, atsangano ny tanana, indrindra ho an'ny ety ambony ety a ilany tsy misy na fiaratra. Sotra tampo. Manasa atsika tompoko. Ity tanana ho an'ny tompontsika, ifandraisantsika areto pasteur lehibe amin'ny dia ny solotena ny fiangonana eto Antananarivo. Pasteur avy any faritra reto ianareo zay mbola tsy navita ny ampia ohatrany eriarina zao tena mbola tsy nitsangana mihitsy dia mba asaina hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy hanatitra an'ilay izy voninahitra ny tompo. Takizay ihany koa ny ato ambadikato takizay ihany koa ny ato ambadikato zany dia mba atsakaneo tanareo ohatra tsy afaka tena mihetsika mihitsy nareo iafana mitady vahaolana vetivety eo aminareo zany. Eny ary tompo. Miakatra zany a ny solotena avy eto Antananarivo. Eny tompoko tonga amin'ny lanonam-dehibe isika zay ahafahantsika miaraba ny ray aman-drenitsika ara-panahy dia tsy iza moa izany fa fantatsika aloha diso fantatsika izany. Et nous venons maintenant d'entamer la séquence où nous pourrons vraiment accueillir et célébrer et féliciter les serviteurs de Dieu. Andray ny pasteur alohantsika Razafilalaina enceinte. Nous allons demander à pasteur Hyacinthe Razaflalain de nous rejoindre sous les acclamations, s'il vous plaît. Manasano pasteur Izy no pasteur Razafilalaina enceinte diso fantatsika. Dia metsika zany ny fitenenana izy manohy ny zavatra rehetra. Voalohany dia fisoratsika an'Andriamanitra. Faharoa aloha dia aloha vita mihitsy ilay ampia. Izay vao ny lahateny koa zany
ao anatin'izay miandrikely an'le fahavitany le ampia mbola misy mitsangana dia aleoaloha fitaina mihitsy ilay izy a satria tsisy antony tokony hitsanganako eto raha ohatra ka tsy vita izay zavatra izay zany raha ohatra tsisy manatanteraka an'izay tsony a dia asaina amin'ny anaran'i jesosy aloha ianareo mpitondra n'ilay ampia rehetrarehetra ianareo mitondra n'ireny zavatra reny a mba handroso aty anoloana zany ianareo mitondra fanomezana ihany koa asaina amin'ny anaran'i jesosy a hitondra ilay izy amin'izao ora izao zany amin'izao fotoana izao zay vadindra tompo za zao matazana olona mitondra gisa taky zany zavatra tiako teneny eto zany hoe asaina anato ianareo vato amin'ny ilany avato mba asaina aminaran'i jesosy mba ho malakilaky mandeha be fotoanatsika efa tokony ho vita tamin'ny raiky ambe folo latsaka ity fotoana ity a ty anjara fitenenako ity a fa no fahatarana kely dia zay fa tonga na manentana antsika mba ho aingakaingana ao anatin'izany aza miodina lavitra be any moa e fa maninona raha tonga dia manitsy ato ambadikato tonga dia ato ambadikato manitsy lasy tomboko vavy fahalony rozy raha tonga ny maraina dia mamantra atserian-jaridaina izany ary manaraka izany ihany koa dia raha tonga eto amin'ity toeranyity isika dia tonga anome voninahitra andreo ray aman-drentsika izany indrindra dia akatona ny rideau an'ilay fanomponan'andriamanitra teo aloha fa sokafa kosa zany a ilay rideau an'ilay fotoan-dehibe a dia ilay fotoana afahantsika miaraba azy mivady ary miaraba andreo ankonany ihany koa ary ihany koa andraisatsika ny tsodrano ny rano tokoa no tsy miriandriam-pona fa ao vato ary ny afo no tsy mitonadona-pona fa ao afo izany azafady ary isika mianakavy tsy tonga foana fa ao antony izany koa dia hoy ny fitenenana hoe izoky ve no manitra voninkazo sa izandry no manitra ravikazo tsy tompoko tsy izoky akory no mamanitra voninkazo na izandry no mamanitra ravikazo fa ny fotoana androany mihitsy no antsoina hoe asaramanitra koa dia raha mijory atao alohanareo ny tenako andray fitenenana miaraka amin'reto mpanompon'andriamanitra avy any amin'ny faritra miaraka amin'ireo mpanompon'andriamanitra eto toerana ihany koa dia mety malasa fanontaniana ny maro ny fijoroka eto ankehitriny satria mety ilaza ianareo hoe fangaty fiangonana ity lany mpanompon'andriamanitra olomanga no rangaha io no mandray fitenenana tsy tompoko ho lay fitenenana zay hoe raha ny tendrombohatra ondro ny lozam-bato mirodana ka raha toka izay mpanompon'andriamanitra eto ny lany olomanga ravandrefi zany noho izany indrindra ireo avokoa ireo mpanompon'andriamanitra lehibe rehetra avy any amin'ny sampana kanefa moa teny nomena ho ny tompoko lahy ka mapitraka fa raha tsy nomena kosa mahatsokoa izany ko fondro tompoko lahy ho alahatra zao fitenena zao ka dia alahatra
ary fony tompoky vavy ho arindrako ka dia ho arindrako izany koa dia etona dia ho le fitenenana izay hoe ny azafady hony sady fangatahn-dalana no fanomezam-boninahitra anareo tenenana no izany indrindra dia manao azafady ny tenako raha toka mijory atao alohanareo andray fitenenana tazany eto manko reo ray aman-dreny fotsy vola amin'ny tany ambara fa izy reny le kiaty sy voninahitra zao fiangonana izao ihany koa ary tazany eto ihany koa ireo ray aman-dreny ray zoky mahazandry zoky betoa ray o le fitenenana izay koa rahandray fitenenana alohan'izy reny dia noendrika mpanajana tompoko manaraka izany ihany koa dia tazany eto ireo olona mitovy saranga amin'ny tena afanampianarana le fitenenana izay koa dia raha ndray fitenenana eo alohan'izy ireo dia mipotsatroka tompoko ary tazany eto ihany koa reo zandrikely maleo mahalasana tsy faninana aminareo fa ianareo raha iazakazaka tonga aloha ary raha fahaizana marano-tsainao le fitenenana noho izany indrindra dia tsy faninana aminareo ka dia miala tsindrina tompoko manaraka izany ihany koa tazany eto reo zandrikely ambara fa zaza madinika tsy faninana aminareo ihany koa satria ny andro andeha tsotra ihany ianareo raha mandeha tsotrona anababena ary ranona raha mitomany mena vatomamy ary ranona fanana noho izany indrindra tsy faninana aminareo ihany koa ka dia hoe miala tsiny tompoky lahy miala tsiny tompoky vavy atao farafilaza kanefa tompony voninahitra dia ianareo reny ianareo vehivavy ianareo ny evinony fitenenana hoe firenena izany koa rahandray fitenenana eo alohanareo rehetra dia hoia hoe manao azafady ianareo tokoa lay tonga am'ilay fitenenana hoe rato ravaka nyvozona ianareo vehivavy ano ny kitapo ny finosana izany miala tsiny indrindra tompoky lahy sy tompoky vavy kanefa ny tenin'andriamanitra dia milaza tsy manambara fa zao fiangonana zao dia fiangonana tsy misy fikatronana napetipetina izany hotsika hoe jesosy kristy nefa maty teo ambony azy fijaliana koa dia efa nilasany avokoa ny tsiny rehetrarehetra ny afatra dia tsotra ihany hoe manaova ny marina raha teo ho tafarina ary manaova mety teo tonga vedetenao zany ary ihany koa manaraka izany engany hoe ka tsy ringiringy toa alohalika atao vasoka isika fandefitra tahaka amin'ny lafiera komandina dia hoia hoe isaraka aminao tahaka ny lanitra sy ny tany tsy nokapaina ny tsiny izany koa dia lay miteny moa manahirana ihany satria ny fitenenana hoe sakelo-drano ony no finena ny voay ary ny lobolobo no fandriny ny moka ary miteny kosa fandriny ny tsiny izany mino fifanetany jesosy teo ambony azy fijaliana ny tsiny rehetrarehetra raha afaka ny tsiny fanalany vava sy ny fony fanalany molotra maivamaivana ny lalaka andehanana ho le fitenenana tsy maintsy ny tanterana izay satria varavarany idirana sarandalana ihany koa tsy maintsy aloha izany koa tonga eto izahay koa dia iarabany ray aman-dreny moa natongavantsika eto dia pasteur randria naivravelona adolphe mivady koa dia mangataka anao pasteur mivady andro sesa mazotoerana tompoko mazotoerana ireo mivady ny eto tanàna tokoa no mo tompoko ny jiramano tompony jiro ary ny hotely ny tompony jiro ary andriamanitra ny tompony anio kosa izany koa dia hoia hoe anio dia manolotra ny araba ho atsika rehetra ny tenako rehefa nahazo toerana izy mivady izany
koa dia ny fiarabako zay ho ataoko koa anareo amin'ity anio tia dia ho afaka vako tahaka ny ketsa angambany sa ho soritsoritiko tahaka ny volo zay ho isaiko kosa ho amin'ity ratsan-tanako folo ity zany dia hoy aho hoe isana moa tanarona viavy arabaina fopoa ianareo pastera ato amin'ny fiangonana refy na lahy na vavy telo fangady efatra fia ianareo piny rehetra ato amin'ny fiangonana refy dimy emika eny mangamangana ianareo vahinona saina aloaloha kopatanana izany fito fafenona valo tanatanana tena mandry io na manana izany sivy fahitsina folo famiretana aloha tsia natehaka mba hifandraisan-tanana izany dia manolotra ny araba mba piraritsy tompo klasy tompoky vavy voalohany indrindra dia ho andray aman-drentsika pasteur randrena evravelona dolfa mivady manaraky zany ho anareo pasteur rehetra avy any amin'ny faritra arabaina tsy raray avy anareo ho tahin'andriamanitra ane ity taon'ity araky ny afatry ny tenin'andriamanitra teo dia ho taona tsara indrindra ho azy zao fiangonana izao ity taona ity izany ho taona tena miavaka ho an'ny fiangonana ity taona ity koa dia miaraba anareo tsiraray avy ny pasteur rehetra eto toerana ary ihany koa ireo mpiara-miasa amin'ny mpanompon'andriamanitra rehetra ary ihany koa ianareo fiangonana tsy adinony amin'izany manoloana ny fiarabana izany koa dia atolotra anareo tompoko lahy ny araba atolotra anareo tompoko vavy ny araba ihany koa izany ho an'andriamanitra irerigany ane ndera sy ny aja ary ny voninahitra fa anazy izany hatramy taloha indrindra ka ho mandrak'izay ka hoy aho hoe hitehaka anankiray aloha ho an'andriamanitra ray tehaka ho anankiroa ho an'ny tompo jesosy tehaka anankitelo ilazao ny eo akaikina hoe atsika tsy makany amin'ny ero eny tompo klasy tompoky vavy miara-milaza mahita isika androany fahasaramanitra ny fotoanany io koa dia hitodika ao anatin'izany asaramanitra izany tsika satria efa nanazava teo pasteur lampo ny amin'ny ampy dia malala tsara isika ary mahay fa lehilahy anankiray zay atsoina hoe esao rehefa tonga ny fotoana anankiray dia niantso azy ny rainy hoe izaka anaovy ampia mba hifalin'ny fanako mba afako mitsodrano anao fa rehefa eniny reniny zany dia nisy an'le lehilahy tsoina anankiray hoe tompony ny afetsena ary tena mpisisika mandrakariva ingany ka ho tahaka izany ianao hoe ho mpisisika ao amin'andriamanitra mandrakariva ho fetsy ho amin'ny sitrapon'andriamanitra ane ianao fa tsy ho fetsy ho amin'ny faratsina kosa dia rehefa nahenony reniny fa misy ampy mandeha ao ary izy tsodrano andeha dia niresaka tamin'ny reniny hoe raha zay ianao dia songonana ny tsodrano halleloia tao anatin'izany rina dia zao zavanakaka ilay vadiny ilay vehivavy dia tena mahay tsara ny fandrahoana an'le mampisoka bava mampandefa tsodrano ka mino koa androany fa zay rehetra nataonao ane dia le mampisoka bava hoy aho hoe ataovy malala ny anaranao mihentsy izy mivady reto tao anatin'ilay valopy zay nataonao zany eny aneka ho atom-pahafantarinao ny anaranao izy mivady be dia be ny olona milaza rehefa mandeha ny andala toko malala ny anarako iny fa andaotsika ho ataotsika malala ny anarantsika mihitsy
izy mivady reto izany za aloha tena efa fatany tsara mihitsy ny anaraka isarana ny tombo zany noho izany indrindra dia mitodika aminareo zay pasteur Randriana Evravelona Adolphe mivady tsy misongona anreto pasteur reto akory fa noho ny fandaminana dia zana saina amiteny ankehitriny dia raha miteny vorovahoaka eto dia hoy zay hoe lay Andriamanitra zay fantahanareo hatramin'izay eny ity taony ty mbola itahanareo mivady ihany keo ity taony dia zay rehetra mbola tsy azonareo dia Andriamanitra anome zany ho anareo ary zay rehetra mbola tsy nampanaovin'Andriamanitra anareo amin'ity taony ty ho ampanaovin'Andriamanitra anareo zany matsiaro ako fa Mosesy 10 hetsy ny lehilahy malilalana fotsiny dia matsiaro aho fa Mosesy zany nanana ny olona netiny dia ianao koa ianareo mivady koa pastera manana an'reto olo reto raha reto pastera avy any afaritra reto satonatonany fotsiny reo tonga ireo vitsivitsy reo tsy reo avy akory ny pastera ato amin'ny fiangonana Elfia miaraka amin'ny pastera Adolphe fa maro izahay fa reo ny tsatsanto reo ny tonga dia araka le fitenenana hoe adidiny volan'olo miaritra ny mamay dia tonga eto izy mafana dia mafana ny toerana fa reo kosa zay tsy tonga dia mino izay fa ho tahin'Andriamanitra ihany koa izy reo ka ny tiana itenena pastera dia zao hoe Jesosy nanampianany 12 ny ampy 70 ary Jaona mpanao batisa dia nanampianany fa ianao kosa manana an'ireto olona maro be reto ihany koa zay mpianatra ao nivoaka tamin'ny alalanao ary nivoaka tamin'ny alanareo mivady fahasoavana ho anay izany araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra zay nandray fitenena teo hoe fahasoavana ho anay ianareo ary tena tsampanay mihitsy faravarana lehibe misokatra ho anay ihany koa ny fisinareo raha tsy teo anareo dia tsy teto izahay raha tsy nisy nareo dia tsy nisy izahay ary raha tsy nisy nareo dia tsy voasoratra ny an-danitra akory ny anaranay fa noho ny aminareo dia ndreto izahay miondrika mpanajana ary manatanteraka ny fiarabana ho anareo izany mirary izay raha mirary pastera ho salama mandrakariva ianareo mivady ary hoelavelona ho le fitenenan'izay hoe zay tsy ho antitra ianareo tsy ho faty ary hoelavelona ny any fiangonana Refia manerana any Madagasikara izany matsiaro raha matsiaro nananganana ty fiangonana ty tamin'izany fa tamin'izany dia tao ampiasana tamin'izany fotoana zany dia osy lehibe saziko ianao satria tamin'io fotoana io rehefa naheno fa atsangana ny fiangonana Refia dia ianao raha ny ampianarana dia ingitrika dia tsy niasa tamin'io fotoana io fa nandeha nambony zay n'le fotoana satria zava-dehibe loatra izao fiangonana izao dia mahatsiaro n'izany pastera hoe tao anatin'izany ny aretanao ny mafy rehetra ary tena hoe nanao zay azo atao rehetra nanorenana an'ity fiangonana ity ianareo mivady no fototra ny avianay dia faly izay ankehitriny miarabanareo no ity fotoana ity izany ny irarinay indrindra dia ireo taranakareo ihany koa dia ho tonga olona maro be anompo an'Andriamanitra ho atsoin'Andriamanitra ho amin'izao asa izao zany koa dia velavelona ny ianareo mivady velavelona ihany koa ireo zanakareo ny vinantonareo ny zafinareo rehefa tonga ko ny zafiafy rehefa tonga ko ny zafina moa zany manaraka zafin-dohalika ho avy ko ny zafitritro hatramin'ny zafim-paladia raha ohatra aloha zany ny fiangonana dia efa misy hatramin'ny zafim-paladia zany pastera dia tanteraka reo mivady ny tenin'Andriamanitra hoe mitera mameno ny tany fiaino tanteraka mipale zany andamina tany ivelany sy taty anatiny fiaino tanteraka misaotra anareo manokana ao amin'ny en petit palais ao fa mamay be tena tsy mety eretanao fa miaritra ao zareo dia misaotra betsaka pastera ny voninahitra reo ho ampitomboan'Andriamanitra mandrakariva ary alaza tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany ny asa fanompona an'Andriamanitra zay ataonareo izany
farany dia pastera ity taona ity a anao fangagana lehibe aminareo Andriamanitra ary waseho aminareo ihany koa ny fahatsarany rehetra sy ny fahalehibiazany ary ny voninahiny tsy hoe tsy niasa taminareo kory Andriamanitra hatramin'izay fa efa niasa izy hatramin'izay fa mbola mihoatra ny efa nataony hatramin'izay no ataony aminareo izy zany reny nataony reny no heverinay fa kely fa manomboka izao dia hiakatra hitombo ny fahatsaran'Andriamanitra hitombo ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanareo hoy aho hoe maro ny sapakazo fa ny fariny mamindrindra ary maro ny soratromby fa ny sady amin'ny marevaka indrindra fa maro koa ny mpanompon'Andriamanitra fa izy mivadika eo dia afa indrindra ny entana tsy mandeha hoy ny atao dokam-barotra fa raha zao fahatongavanareo zao tsy mila dokam-barotra intsony ireo ny satonan'ny pastera maro ny olona tsy tonga teto fantatray zany mety noho ny antony manokana ny antony tsy neviny teto fa raha tonga teto daholy tsy omby tanteraka efa tsy omby tanteraka moa zany tsika amin'izao fotoana zao a fa dia hotahin'Andriamanitra ny ianareo a ianareo vady lay azo lazaina hoe lohany nitarika anay fahasoavana be dehibe ny raisinay taminareo ary petsaka ny pastera na mpanompon'Andriamanitra ny resaka tamiko hoe misy zavatra rangaha ao amin'ny pastera ao aminareo io a misy zavatra ao dia le zavatra ao dia le fahasoavan'Andriamanitra le fahatsaran'Andriamanitra hitoy aminareo ale zany eny tompoko manarak'izay dia ola fitenenan'izay hoe ny dihy tsy arahanamponga hony dia manina moa tsy repika ary mivarotsy arahanorana manakofo ary ihany koa ny fambolena ny tany azafady ny tany tsy arahanjezika tsy masaka ka tsy ho masaka mihitsy izy tira tsy araha-panomezana ka ny fanomezana voalohany omena ianareo pastera dia ny vavaka efa nivavaka ao anareo zay hatramin'izay fa mbola hivavaka ao anareo ihany izahay satria fantatray fanareo koa dia mivavaka ao anay a hivavaka ao anazy mivady isika andeha hitsangana isika fiangonana amin'izao fotoana izao dia alefa antsika ty anoloana ny tanana zay mba tena omponao a mba tonono an'izy ireo a ho ataon'Andriamanitra amin'izy ireo an'izany hatramin'izay ianao tany an-tranontany no mivavaka fa eto kosa ianao mahita azy ireo hivavaka isika izany ry Andriamanitra rainay tsara indrindra hivavaka ao an'ny mpanomponao zahay dia pastera randriany Evravelona mivady izany sy ireo zanany ireo zafany ireo finantony ihany koa nalana vavy tompo mivavaka ao azy ireo sy ny taranany izahay tompo hotahinao zao ray aman-dreny zao Jesosy a ny fantako dia izao hoe hitondra azy ireo amin'ny fahatsarany ianao hitondra azy ireo amin'ny hery sy ny tanjaka ianao hodindray takany amin'ny voromahery ny tanja no ny teninao ary amin'ity taon'ity salama mandrakarivo izy lavitry ny rofy lavitry ny fahafatesany fa mameo anatry ianao izy ireo tompo malalo tsy manao zavatra tokoa ianao raha tsy efa teny tamin'ny mpanomponao dia nyteny rehetra tsy aloka ny vavan'izy ireo any dia ho tanterahanao ho aminay izany ka dia ta io ny mpanomponao tompo terizo amin'ny voninahitra aho ampitombo fahasoavana azy ianao ampitombo tanjaka azy ianao isery mandrakariva ao amin'izy ireo misaotra raha io misaotra Jesosy mankasitraka indrindra Jesosy amin'ny anaranao ny anaovanay ny vavaka rehetra halleloia amen keny ary tompoko lasy tompoko vavy araky nambarako teo hoe samy mahazo ny tera tompoko araky nambarako teo hoe ny ditsy arahanamponga tsy repika dia indreto izay mitondra an'ilay mahatonga an'izy ity ho repika izany ary androany ihany koa dia mitondra ihany koa izay ny ranonorana engany izy ity tsy araka ilay fanontaniana hoe herikerika moa izy ity sa ranotrambo dia te ilaza izay androany hoe sady tsy ranotrambo izy ity nitserikerika pastera fa ranonoram-batravatra tsy hitsadra mandrakizay ane
ny fanomezan'ny fiangonana ho aminareo sy ny fanomezan'andriamanitra hery sy tanjaka ho anareo zany dia mandroso tompoko lahy mandroso tompoko vavy hitondra ny fanomezana isika amin'izao fotoana izao ko satria moa zany nandray fitenenana dia mba za mba hanolotra voalohany zany velona reo a satria nareo tsinona ny anaranao pastera hoe randrianay vo raha velona dia zavatra velona koa nentinay zany ze tsy fenon'ireo ny pastera dia ho izay hoe adely tapabata fo manolotra ny entinay mameno azy dia ny fitiavana izany mateo zay tongeto zany dia tena resy lahatra fa tena tianay nareo a ianareo reto fiangonany reto ary tena ray aman-dreninay tokoa ianareo a ianareo natao zao anay makasitaka ny natao mandroso paster misaotra an'andriamanitra lehibe isika fa noho ny famindrapony dia tafoana somatsara eto amin'ny toerana ity. Nous remercions le Seigneur car par sa grâce nous pouvons nous réunir dans cet endroit. Faly be isika tafoana eto satria ianareo miaraba any mivady no fotoana vaovao zao izay kosa hitsodrano anareo noho ny fitiavan'andriamanitra antsika rehetra. Nous sommes heureux, nous qui sommes réunis ici, car vous pouvez nous rendre grâce et nous, on peut vous bénir aujourd'hui. Misaotra anareo fiangonana ary misaotra anareo mpalompon'andriamanitra avy any amin'ny faritany tsy nalavy tany anareo fa tonga somatsara miaraka aminay eto amin'ity toerana ity. Un grand remerciement à vous, Église, et à vous, chers pasteurs, venant de très loin de chaque province. Misaotra indrindra tompoko ny amin'ny fanomezana nomenareo anay tena makasitraka anareo zay mivady. Un grand merci pour les présents que vous nous avez offerts. Nous vous remercions avec tout notre cœur. Amin'ny anaran'i Jesosy zay nataonareo taminay dia ho ataon'ny olona aminareo rehetra ihany koa. Au nom de Jésus, tout ce que vous avez fait pour nous, Dieu va le faire pour vous. Ary tena ho ataon'andriamanitra tokoa zany. Dieu va le réaliser. Be dia be mihitsy zavatra nomenareo anay ka dia faly ny fonay. Vous nous avez donné beaucoup de choses, alors notre cœur est ravi. Ny angatanay aminareo dia satria tianareo zahay dia mivavao ay mandrakarivo. Ce que l'on vous demande, c'est que priez pour nous chaque jour. Raha mivavaka ho anay nareo ka hitoetra aminay ny herin'andriamanitra ianareo no anisany azo tombotsoa amin'izany. Si vous priez pour nous, la puissante main de Dieu sera sur nous et vous serez les premiers bénéficiaires de cela. Si vous croyez en cela, acclamez fort pour le Seigneur. À présent, comme promis, nous allons apporter et prononcer la grande bénédiction pour vous. À présent, soyez très attentifs
et recevez la bénédiction avec foi, car ce que Dieu va faire aujourd'hui, c'est ce que Dieu a fait pour Jacob. Je demande pardon, je m'excuse pour ma femme qui a un peu de mal pour se lever. Alors, permettez-moi de vous apporter et de prononcer la grande bénédiction pour vous. Vous pouvez prendre place. Angatany kera safady aloha mety nomedy any keo raha matoa zany aka place etsa manitsy. Voalohany ambarako aminareo rehetra toka mandrotona anty fotoan-dehibe ity fa anao zavatra lehibe amintsika ny tompoandriamanitra ny taona 2024. Premièrement, je vous annonce à tous qui êtes venus à ce grand événement que le Seigneur va accomplir de grandes choses pour chacun de nous cette année 2024. Noho izany tsofina rano ianareo rehetra manaritra an'izao fotoan-dehibe izao. Fa ireo fahasoavana sy ireo zava-tsolon'andro zay tsy nomena anao tamin'ny taona lasa iny ho azonao zany amin'ity taona ity. De ce fait, je vous bénis, vous qui êtes présents à cette festivité, que toutes les bonnes choses du ciel qui ne vous ont pas été données l'année dernière vous seront données cette année. Vous en recevrez plus. Amanjanareo rehetra manarika zao fotoan-dehibe izao ny fanan'Andriamanitra ka ho toka aminareo sy zao fiangonana izao ny etaetany fanahy maniran'Andriamanitra. Deuxièmement, l'Esprit de Dieu vous visitera, vous tous qui assistez à ce grand moment, afin que la soif d'une âme désirant Dieu soit en vous et dans l'Église. Ary ho toka aminareo sy zao fiangonana zao ihany koa ny fifazam-panahy lehibe zay efa nomanin'Andriamanitra amin'izao andro farany izao ka ho lasa olona mahery sy mafana ho an'Andriamanitra fiangonana rehetra toka eto. Et que le grand réveil spirituel que Dieu nous a consacré en ces derniers jours vienne à vous et à ce ministère afin que chaque membre de l'Église présent devienne des personnes fortes et bouillantes pour Dieu. Noho izany anio velomy avokoa rehefa mezam-pahasoavana zay efa nomeny fanahy masina tany aloha fa ampiasanao sy zao fiangonana zao ny tompo ka ho fantatra amin'ny alalanareo ny herin'ny fitiavan'Andriamanitra. Alors, en ce jour, ravivez les dons que le Saint-Esprit nous a donnés dans le passé, car le Seigneur nous utilisera, chacun de nous et cette Église, afin que la puissance de l'amour de Dieu soit connue à travers nous. Isaorany tompoandriamanitra fa amin'ny alalan'ny fijoroko eto anatryanareo no hanamarinan'Andriamanitra ilay faminaniny nampitondraina ny Isaia mpaminany mikasika ny fifoazam-panahy any aparany ka ahatsapa sy ahita ny fahateateran'izany
zao fiangonana rehetra izao amin'izao taona diavintsika izao. Béni soit l'Éternel, car en me tenant devant vous, Dieu confirmera la prophétie qu'il a envoyée au prophète Ésaïe concernant le réveil spirituel à la fin des temps, dont toute l'Église ressentira et verra l'accomplissement en cette année. Raisina faminany hoy ny tombotsoto ny tendrombohitra misy ny trano Jehova dia orina eo atapy tendrombohitra ary asandratra ho avy noho ny avoana izy ary ny jetrisa rehetra hitanjozotra akany. Recevez alors la prophétie et l'Éternel dit: il arrivera dans la suite des temps que la montagne de la maison de l'Éternel sera fondée sur le sommet des montagnes, qu'il s'élèvera par-dessus les collines et que toutes les nations y afflueront. Noho izany mitsangana miazava fa toka fahazavanao ary voninahitra Jehova efa posaka aminao. Par conséquent, lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Fa indro ny ezina manarina ny tany ary ny ezipity manarina ny firenena fa aminao kosa ry fiangonana no himpisan'i Jehova ary aminao no hisehoan'ny voninahiny. Voici, les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples, mais sur toi, chère Église, l'Éternel se lève, sur toi sa gloire apparaît. Ary ny firenena manatona fahazavanao ary mpanjaka makeo afamiram-piratany voninahitrao. Des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Fifoazam-panahy, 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 zany no hitanao sy ho fiainanao amin'ny tontolo ity fiangonana. Réveil spirituel, réveil spirituel, réveil spirituel, voilà ce que vous verrez et ressentirez dans votre vie en cette année, chère Église. Fahatelo, ambarako ampasahin'androany fahita fombiazana amin'izay ataonao rehetra ianao manomboka amin'ity androany ity. Troisièmement, je vous annonce avec assurance qu'à partir de ce jour, vous connaîtrez le succès dans tout ce que vous entreprendrez. Na miana atsimo ianao, na miana varatra, na miatsinanana, na miakandrefana ny tompoandriamanitra zay namonjy ny fanahinao ary nandray anao ho isan'ny olony no amindra fo aminao sanandro sanandro ary izy no hitondra anao ho amin'ny fombiazana sanetrany. Que vous alliez au sud, au nord, à l'est ou à l'ouest, le Seigneur Dieu qui a sauvé votre âme et qui vous a accepté comme son peuple fera par sa grâce envers vous chaque jour, et par lui vous serez toujours menés au succès. No ny herin'ny tanana tsy toy eo aminao dia horava ianao tianao mandrakariva ny sakana. Par la puissante main du Tout-Puissant sur vous, tous les obstacles devant vous seront brisés. Ho tanteraka aminao tokoa ry fiangonana ny faminaniana milaza fandrosa eo anoloanao ny tompandriamanitrao ary andravina ny mikitotaona sy anorotory varavaravaraana ary anapatapaka ny tivy. Que soit réalisée sur toi, chère Église, la prophétie qui dit que l'Éternel marchera devant toi, aplanira les chemins montueux et qu'il rompra les portes d'airain et brisera les verrous de fer. Lui, le Tout-Puissant, te prouvera tout cela. Fa izy no Jehovan-Driamanitra rainao zay niatsoanao amin'ny anaranao sy mitatananao amin'ny tanakavana famariny dia Andriamanitra fiangonana rehetra izao. Dieu te donnera des trésors cachés, des richesses enfouies, afin que tu saches qu'il est l'Éternel ton Père, qui t'appelle par ton nom et qui te soutient de sa main droite triomphante, oui, le Dieu de cette Église. Fombiazana foana ny mombanao ry fiangonana amin'izao taona 2024 izao. Succès, succès, succès se succéderont en toi, chère Église, en cette année 2024. Amen. Faefatra ambarako pasahina ihany koa fanavaka anao anavaka anareo
ary anavaka zao fiangonana izao ny tompo amin'ny taona 420 ity ho fanateterana lay faminaniana netiny mpaminany malakia. Quatrièmement, je vous déclare aussi avec sûreté que le Seigneur va te mettre en avant, toi, va vous mettre en avant, vous, va mettre en avant cette Église en cette année 2024 afin de confirmer la prophétie apportée par le prophète Malachi. Par conséquent, n'ayez pas peur d'affronter les moments difficiles. N'ayez pas peur des problèmes à affronter. Alors j'annonce devant Dieu des paroles vivantes pour chacun de vous. La victoire d'Abraham sera ta victoire. La victoire d'Isaac sera ta victoire. La victoire de Jacob sera ta victoire. La victoire de Jésus sera ta victoire. La victoire de tous les hommes de Dieu avant toi sera ta victoire. Reçois cette prophétie en tant que parole vivante dans ta vie. Notre Seigneur nous dit: à partir de ce jour, ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas tes regards inquiets car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma main droite triomphante. Voici, ils seront confondus, ils seront couverts de honte, tous ceux qui sont irrités contre toi, ils seront réduits à rien, ils périront ceux qui disputent contre toi. Car je suis l'Éternel ton Dieu qui fortifie ta main droite et qui te dit: ne crains rien, je viens à ton secours. Le Seigneur Dieu vous dit que la victoire soit pour tout le peuple de Dieu présent en ce grand jour pour toujours. Cinquièmement, prenez avec foi et ne l'oubliez jamais jusqu'à ce que vous quittiez cette terre le statut que Dieu vous a octroyé. Cinquièmement, prenez avec foi et ne l'oubliez jamais jusqu'à ce que vous quittiez cette terre le statut que Dieu vous a octroyé. Le Seigneur Dieu vous dit aujourd'hui: tu es mon serviteur, tu es une personne que j'ai choisie, tu es une génération choisie, une personne que Dieu s'est donnée, tu m'es précieux, alors je ferai réussir tout ce que tu entreprendras cette année. Le Seigneur Dieu vous dit aujourd'hui:
tu es un enfant de la promesse comme Isaac. Moi, l'Éternel ton Dieu, je te bénirai. Utaina sy ho ambinina tahaka ny Isaka ihany koa ianao ka ataoko mety avokoa zay ataonao rehetra. Tu seras béni et prospère comme Isaac, et je ferai en sorte que tout ce que tu fais soit une réussite. Ho avako ianao ka ataoko manana fiainana mety foana na dia any amin'ny toerana tsy ny ambiazany sasany azy no misy anao ary ataoko fahavolombelony fitahiko ianao. Je te mettrai en avant et je te ferai vivre une vie abondante, même là où d'autres ont échoué, et je ferai de toi un témoin de mes bénédictions. Oui, ny Tompon'Andriamanitra aminao androany. Le Seigneur Dieu te dit en ce jour, olona efa naterako tao amin'ny Jesosy ianao, zanako ianao, zao Andriamanitra tsy tolo rainao. tu es une personne que j'ai enfantée en Jésus. Tu es mon enfant, moi, le Dieu Tout-Puissant, je suis ton Père. Mihoatra no fitsonjovako ny voromanidina no hitsonjovako anao anaka kaza matahotra na manay amin'ity taona ity. Je verrai sur toi plus que les oiseaux qui volent dans les cieux, mon enfant. Alors, n'aie pas peur, ne t'inquiète pas durant cette année. Ny lovan'i Jesosy efa nataoko ho lovanao. J'ai fait de l'héritage de Jésus ton héritage. Efa nataoko ho mpandova fitahina tokoa ianao. Je t'ai accepté comme héritier de mes bénédictions. Ho tahina ianao raha miditra ny tanànanao ary ho tahina ianao sy ny ankonanao. Sois béni lorsque tu entres chez toi, sois béni lorsque tu en sors. Ho tahina ny terikikibonao ary ho tahina ianao sy ny ankonanao. Je ne quitterai pas cette église, dit le Seigneur Dieu. Alors ta vie sera une bénédiction, chère église. Fitahina mandavatona ny fiainanao ry fiangonana. Bénédiction, bénédiction et encore bénédiction s'enchaîneront dans ta vie tout au long de cette année, chère église. Fahenina ianao ry fiangonana no hiadefan'ny faminaniana nentin'i Jérémie zay ho tanteran'Andriamanitra amin'ity taona ity. Sixièmement, tu es, chère Église, interpellé par la prophétie de Jérémie que Dieu va accomplir cette année. Ianao ry fiangonana no lay azo nambolen'Andriamanitra eo amoron'ny rano ka mamaka eo anilan'ny rano mandeha ka tsy atahotra na avy aza ny anandro sady maitso ny raviny. Toi, Église, tu es l'arbre que Dieu a planté près de l'eau et qui prend racine près d'une rivière, qui n'a pas peur de la sécheresse et dont les feuilles resteront toujours vertes. Ary tsy anay ianao na dia miantona aza ny andro fa tsy tratra ny famohiny. Qui ne s'inquiétera point, même si le temps gâte, même si le temps se gâte, car il continuera à pousser. Ianao ihany ry fiangonana no hiadefan'ny faminaniana nentin'ny Jeolampaminany zay ho tanteran'Andriamanitra tokoa amin'ity taona 2024 ity. Chère Église, tu es aussi interpellé par la prophétie apportée par le prophète Joël que Dieu accomplira cette année 2024. Miteny aminao ny Tompon'Andriamanitra androany. Notre Seigneur Dieu s'adresse à toi aujourd'hui. Hoy izy, ary anareo ry fiangonana zay efa nividina tamin'ny rano zanak'Andriamanitra, miravoravo sy mifalia amin'Andriamanitra rainareo fa nomeanareo ny lohaorana onina izy dia handatsaka ranorana vatravatra ho anareo, eny ny lohaorana sy faraorana aloha. Il dit, et vous, membres de l'Église, rachetés par le sang du Fils de Dieu, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel votre Père, votre Dieu, car il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison comme autrefois. Dia ho feno vary ny famolona ary ohatra vata fanatazana divay sy ny diloilo ka nanambiampy mandavatona ianareo. Les airs se rempliront de blé et les cuves regorgeront de mou, du vin et de l'huile. Alors vous serez comblés de bien tout au long de l'année.
ary onerako anareo ny fatiatoka nisy hatramin'izay dia ilay taona no an'ny valala dia ny koraika sy sipanka araky jetra zay miara-milako betsaka nalefako amely anareo. Et je vous dédommagerai pour tous vos pertes, c'est-à-dire je remplacerai les années qu'ont dévoré les sauterelles, le gélec, le asile et le gazam, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Ary inona ianareo manomboka amin'ity taona ity ka hovoky ka hiterany anaran'i Jesosy fa mahagaga ny fitondrananareo ary tsy menatra mandrakizay ny oloko. Et vous mangerez jusqu'à satiété à partir de cette année, et vous bénirez le nom de l'Éternel, car sa portée est incroyable, et mon peuple n'aura jamais honte. Ta vie sera remplie de grâce, de grande grâce, oui, une grâce incroyable, chère Église. Septièmement, il paraît que l'imbiat est un arbre très chanceux, car Dieu l'a particulièrement béni et qu'il sert de signe pour connaître les saisons. Mais béni sois-tu, Église, qui assiste à ce grand événement, car la bénédiction de ton Père est bien plus que celle de nos ancêtres. La bénédiction de ton Père est bien plus que les collines éternelles et les belles choses des montagnes anciennes. Cela sera à la tête de cette église, ce sera sur le sommet de la tête de celui que Dieu a racheté avec son sang. Voici, la main de Dieu ne quittera pas cette église de ce jour comme la nuit. Alors ceux qui te font du bien seront bénis, tandis que ceux qui te maudiront seront maudits. Que la paix, oui, la paix soit sur cette église. Antananarivo, le 14 janvier 2024, Pasteur Adolphe et Daniel, Rangienevraville. Je vous demande encore à mettre votre main au niveau de votre cœur. Notre Père très saint qui est aux cieux, nous te remercions pour ce jour, ce grand jour de notre vie. Un jour que tu as consacré pour bénir tout ton peuple. Car grâce aux bénédictions relâchées par ton serviteur, la vie de tous ceux qui sont présents vont être accomplies. Tu es puissant, notre Dieu. Tu es un Dieu miraculeux. Toutes les bénédictions que j'ai prononcées aujourd'hui, tu les feras accomplies. À cet instant même, à cette seconde même, tu vas le faire dans la vie de tout le monde. Cela va être accompli à 100%, la bénédiction que j'ai prononcée pour ton peuple à cette église qui est présente. On te remercie, Seigneur. Et je prononce encore au nom de Jésus que tu conduiras
plus que ce que tu as fait avec Jacob. Nous verrons cela en cette année. Tu seras glorifié, mon Dieu. Acclamons encore fort le Seigneur. Amen. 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 Nous remercions le Seigneur pour la bénédiction que Dieu m'a dit de relâcher. Et d'après la Bible, je crois, alors je prononce tout cela. Et puisque je connais Dieu, je sais qu'il va exaucer toutes les paroles que j'ai prononcées. Vous qui croyez fort, Dieu va l'accomplir dans ta vie. Acclamons fort le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Jésus. Qui nous aime, qui nous aime, qui nous soutient, pour toujours. N'est-ce pas? N'est-ce pas? Acclamons fort encore le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Eno tsara filazako melo tena marana antsika ny fotoana fa mbola hiakatra moa ny mpanopon'Andriamanitra rehefa avy eo hitondra filazana sy fanentanana. Écoutez bien l'annonce que je vais vous dire. Le serviteur de Dieu va encore monter après, mais écoutez bien ce que je vais vous dire. Aza mieritreritra ny andeha ody mihitsy ianareo hoe andeha hamonjy tokantrano na andeha hamonjy sakafo. Ne pensez pas à rentrer pour manger. Efa nafo fotoana ihany ianareo ka dia mijanona eto mandrapahariva ny andro. Puisque vous êtes déjà présents, restez jusqu'à la fin, jusqu'à ce soir. Inona moa ny antony eno tsara? Quelle est la raison? Soyez très attentifs. Vita ty fandraisako fitenenana ity dia hiakatrareo mpidera tena hideran'Andriamanitra fony rehetra tena hoe andihy tena andihy tena andihy. Après ma prise de parole, le groupe de louanges va monter et va nous conduire dans une louange qui va nous conduire à une très grande joie. Vita izay dia faranatsika amin'ny alalavaka ny fotoana. Après cela, nous clôturons le culte avec une prière. Ny mpanompon'Andriamanitra pasteur Nirina no hitondra vavaka ho antsika. Le serviteur pasteur Nirine va nous conduire à cette prière de clôture. De rariva mbola isy groupe anankiroa avy ato amin'ny refi tena anao zy azo natao mihitsy mba hiteran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Et cet après-midi, deux groupes de louanges vont nous conduire dans une célébration avec louange qui nous mène à une grande joie. Ary mino aho ary tsy hoe mino fa fantatro fa zay mihitsy nitranga lay fotoana rariva zany noentin'Andriamanitra hivalidena ny fotoana rehetra teto miaraka amin'ilay tsodrano. Et je crois fermement, oui, je sais que Dieu va faire de grandes choses à travers la louange qu'on va faire cet après-midi. Il va confirmer les bénédictions que j'ai relâchées. Fanampy izay dia ity. Fanampy izay dia ity. En guise de rajout. Agatawika anareo tena hijanona tokoa satria azoko antoka fa anatobo manokana ianareo izay matratra amin'ny farany. Je vous demande de rester et de bien veiller jusqu'à la fin, car Dieu va faire de grandes choses. Alléluia. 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 Et au plus tard, nous essayerons de clôturer toute la journée à 4 heures de l'après-midi. Si vous restez jusqu'à la fin, j'en suis sûr que vous allez amener de grandes grâces à la maison.
ao amin'ny misy tandina sakafo ao dia ao tsika no mihinana na dia atao hoe ody ambavafo ihany azy. Il y a des stands donc, là où nous pouvons acheter ce que nous allons manger, des petits encas, pour ne pas avoir faim. Dia rehefa mialitsika eto mandeha mitady sakafo dia zareo amin'ny petit palais tsy andeha hividy sakafo fa avy hatrany dia hamonjy platsika eto dia tsika indray zany lasany. Et lorsque nous partirons pour acheter des encas, de quoi manger, ceux qui sont dans le petit palais, ils vont prendre nos places à l'intérieur. Alléluia. Alléluia. Alors, nous allons accueillir la louange. Satria efa amin'ny amin'ny ripolo sasa zao alao irana anankiray tiany dia rano izy dia androso ny mpanompon'Andriamanitra avy eo amarana ny fotoana. Puisqu'il est 12h30, la louange va faire une chanson de célébration pour remercier le Seigneur. Et après, le serviteur de Dieu va clôturer le culte avec une prière. Surveillez bien vos enfants. Il y a un gamin qui s'est perdu. Il y a un gâteau devant moi. Et je vais couper ce gâteau au nom de Jésus pour confirmer encore plus la bénédiction que j'ai prononcée tout à l'heure. Voilà ce qui est écrit dessus, que notre Dieu est grand. Au nom de Jésus, je coupe ce gâteau pour que toutes les bénédictions que j'ai prononcées tout à l'heure vont s'accomplir, vont être exaucées dans la vie de chacun des personnes qui sont présentes ici. Puisque nous sommes ravis, nous allons nous lever et on va célébrer notre Seigneur. Mbola iorakoraka mafy eo an' Jesosy, ataovy mafy ano an' Jesosy, dao tia tanana mafy eo an' Jesosy. Sosoty misosoty, rombo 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 rombo. Soja tu voi.
Krista. Mendrika an'Andriamanitra ny fiderana tsara lavitra no mendrika azy. Teka mampatombontsika rehetra. Alleluia. Raha riva ny fotoanantsika eto raha lasana bavy. Ny mpanompon'Andriamanitra ny teny teo hoe validation any androany maraina ny rariva. Raha ohatra ka mandinika ny tantara faharotoko faharoapolo isika dia hitantsika tsara hoe tao anatin'ny fiderana no nanaovan'Andriamanitra zavatra mahagaga lehibe tamin'ny zanak'Israely dia Josafata sy ireo vahoaka niaraka taminy. Rariva zany miakina amin'ny rariva. Ny fiderana ataontsika eto rariva mitondra le tsodrany lehibe ho tanteraka amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Amen be. Zay ny ao anaty baiboly rehefa nideran'Andriamanitra ny zanak'Israely nasian'Andriamanitra otrika ny fahavalo, resy ny fahavalo raha lasana bavy ao. Miteny aminao tanteraka aminao ny tsodrano raha tonga tena midera, tonga tena midera, tena midera, tena midera, tena midera. Raha riva ny fiderantsika raha lasana bavy, izy fiderana nososiny eto raha riva dia aoka tena hoe tsy ody ianao fa tena mba hiandry a. Androany zany mba fotoana spesialina ho atsika satria ny antony a mivory edolontsika menakavy androany ankonana raha eo amin'i Jesosy zanaky pasteur Adolphe mivady ara-panahy dolontsika rehetra. Dia ny zavatra teneniko hoe tsy mampaninona raha mba mividy mofo kely tapany ianao tsy ambadika tsy zay androany fotsiny, zay androany fotsiny kanefa androany hitondra fisokafana lehibe ho anao mandritry ny taona. Izany zavatra ezaka ataonao izany. Alleluia. Amen. Ka dia mila fa dia tsisy olontsika rehetra fa dia eto ny fotoanantsika raha riva hiaraka hideran'ny tompo isika rehetra. Raha riva zany dia samy tonga isika rehetra tompoko raha riva vetivety moa zany dia efa ataontsika afaka adinray sasany eo dia efa raikitra indray ny fiderana eto amin'ity toerana ity. Hivavaka tsika mialatsiny misy kasketinay zany amidy ao a. Kaskety tsy lafo tany amin'ny Coliseum izy io a. Kasketiny refi a 6 000 ariary ny anankiray a dia 5 000 ariary le satroka fotsifotsy satroka joby milatsaky reny a amidinay ao ambadika eo zany dia manentana tsika rehetra moa ho amin'izay a izany. Ndao tsy dia vavaka tompoko ametraka ny fotoanantsika isaraka eto tsika amin'izao fotoana izao izany. Ndao tsy hivavaka sotranao zay ry Andriamanitra rainay fa lehibe ny famiraponao. Misaotra indrindra ny amin'ny tsodrano teto Andriamanitra. Misaotra indrindra satria hoamarinanao Andriamanitra tahaka ny nanamarinanao Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Andriamanitra ny tsodrano nataon'i Josafata no ataon'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny androany ary dia ho tanteraka aminay zany Andriamanitra tamin'ny fanany androany hariva tsy ho tafandromanitra fa hideran'Andriamanitra anao anome voninahitra anao. Jesosy eo makasitraka anao zay ry Andriamanitra tsaniriny fenao tokony le matoa Andriamanitra zay lazay ny mpanomponao miderinao sy mankalaza anao zay. Aoka ny rany Jesosy miaro anay Andriamanitra ao anatin'ny fotoana rehetra eto amin'ity toerana ity, ao anatin'ny fisakafoanana fozy ataonay ary tahio Andriamanitra ny fiverenanay eto rehefa avy eo. Saotra indrindra tompo. Alleluia, alleluia. Sika rehetra na hoe tahiny tompo, sika rehetra tompo. Ny tanora rehetra araka ny fandaminatsika dia midiny ety ambany a amerina andamany rehetra vetivetsika. Ny tanora rehetra, ny tanora rehetra, ny tanora rehetra antsona amin'ny anaran'i Jesosy ianareo zany. Rehefa avy eony a dia mba antieto zany le tanora vanety zobe rehefa ao anatin'le pôzy iny zany.
Alléluia.